Ry zatovo, ry zatovo, mpandimby ny anaran-dray. Ianareo anie, ianareo izao no andry rahatrizay. Itsangano, itsangano fa zanak'i Gasikara. Ry zatovo, ry zatovo, mpandimby ny anaran-dray. Ianareo anie, ianareo izao no andry rahatrizay. Itsangano, itsangano fa zanak'i Gasikara. Inona anefa no tazonintsika havana? Inona akory fanolorana re ny razana? Tsy azo avela ho faty rakitin'ela tsy razana ao anaty. Raha midona hono ny oran'Ankaratra, vaky tsipelana ny eny Anjafy, raha mipaika ny oram-pitiavana, mitsanga-mitoetra ny tia sy ny tiana. Ny anah fitia belabelaka, ny anareo mba fitia bakobako, za eto efa te hitokelaka, nareo te hivelona amako, alao tsy avela hitokelaka rery fa ho antsoina iaraha mijery ozy le kivazivazy fanao mahazatra any amin'ny tontolon-danonana any a! De zany indray no entiko miarahaba sy mirary soa amintsika mianakavy, tsikitsiky miramira an'endrika isika rehetra, samy salama tsy marofy, irariana indrindra amin'izany a! Tratran'ity alahady fahafolon'ny volana jolay taona 2022 ity alahady ato amin'ny akatoko ny volana fenomanana. Akatoko ny volana fenomanana satria raha tsy diso ny tenako eo amin'ny larobia eo angamba dia efa feno io volana io na talata alina akory aza tsy tadidiko tsara fa eo eo izay fa ato anatin'ny akatoko ny fenomanana isika, izany hoe androany izany tena andro velona be, andro tena fanaovan-javatra tandroany. Arahabaina nareo izay nahavita soa dia mirary ny soa sy ny tsara ihany koa an'ireo izay mbola manohy moa izany fa mandra-pahatonga ny amin'ny talata mbola fanaovana azy e! Mbola ao anatiny tsara daholo mihitsy ny zavatra rehetra rehetra, tandremo fa ny andro fenomanana ny andro alarobia, raha alarobia ilay fenomanana fa tsy tsaroako tsara intsony le habehany nijereko tao izay na hoe efa feno talata ve io sa mbola miandry any amin'ny larobia any fa eo eo no nandinihako azy. Ka raha mijery an'izay nareo a dia aza adinoina ity torohevitra avy hatrany a, ny andro fenomanana le andro tapiny iny a tsy fanaovan-javatra. Raha ohatra izany hoe androany ny fenomanana ny volana dia androany tsy fanaovan-javatra satria andro mifanonto iny. Andro mandratra iny. Raha ohatra manko izy ka hoe fenomanan'ny alahamady dia ny tonon'androny iny izany ady mizana dia manonto iny izay. Raha ohatra hoe fenomanan'ny asorotany dia io izao izy io fenomanan'ny asorotany izany hoe any amin'ny ady jady any izany ny tonon'andro. Dia izay dia samy mandinika an'izay eo tsika rehetra rehetra e. Zavatra misy daholo ihany izany dia atoro fa ny zavatra azo atao rehefa fenomanana dia mifindra trano. Dia mihety volo na manapa-bolo. Dia fenomanana ny anaovana azy satria ny volo vao tapahana dia eo anao koa dia maniry a. Tsy miandry izany iny hoe hay nanapa-bolo androany dia rafakapitso vao manomboka mihitsy kely ohatran'iny fa io vao kitihanao dia ohatran'ilay manala volombava e. Rehefa manala volombava izay nareo dia henoy tsara fa eto ihany io ny henonao malama be a. Afaka minitra vitsy eo tsapainao fa manomboka marokoroko kely sahady indray. Humm dia ohatr'izay ilay izy. Ka manala volo izy a, manapa-bolo a na mifindra trano no fatao rehefa feno manana. Inona ny anton'izay feno manana? Izany hoe le fahasoavana rehetra efa tato, efa feno, dia mbola anananao ihany ho entina mifindra makato. Dia iny ilay izy, andro tapiny iny. Dia fahasoavana tsy mihetsika iny izany satria ny volana koa tsy mihetsika fa eo. Ao aorianan'iny izy dia misy indray ilay miarim-bolana. Misy ny miarina izy amin'ilay vao hiakatra, miarina hoe mifoha, mitsangana. Fa misy indray ilay hoe miarim-bolana, izany hoe tsy tena boribory be feno izy fa ao aorianan'ny fenomanana ao misy an'io miarim-bolana io. Dia somary milatsaka kely izay izy dia raha mitady boribory be hikodia izy izany dia lasa tsy mikodia fa somary mahazo hintsiny kely dia eo indray izy aloha marin-toerana. Dia iny le fanaovana, iny tsara iny miarina kely iny, fa tsy voatery hoe ratsy foana raha vao manomboka hoe aorianan'ny fenomanana, iny le efa notenenintsika koa. Tsy hoe rehefa rava ny volana dia tapitra ratsy ny andro, na hoe rehefa tsinana ny volana dia tapitra tsara ny andro, tsy izay io, fa misy andro ao anatin'ny tsinam-bolana miakatra fa tsy azo anaovan-javatra mihitsy. Misy andro ao anatin'ny rava volana be fa azo anaovan-javatra. Ka rehefa tena hoe misy moa zany le zay le hoe amin'ny maha olombelona e! Ndraindray misy ny hoe ny an'ny tena sakelehana any amin'ny fanjakana lolohavina dia tsy afa miala isika fa tsy maintsy hoe ah ity zavatra ity tena mila atao fa ity kosa taratasim-panjakana ity tsy afaka hiandry an'izany tsinam-bolana sy n'inona izany fa demande tsy maintsy aterina ity sao dia mba ho voaray ihany ny tena eto ny fetra farany ity nefa za zay vao tapa-kevitra hanao aiza ary ny andro tsara. Dia jerena isaina ny naminanana hoe firy naminanana zao ny volana eny an-danitra. Kely sisa izy izany an, tena efa tsy mety intsony ity, efa rava tanteraka izany. Ato amin'ilay vao miarim-bolana kely izy izany, 2 andro aorianan'ny fenomanana, tairo rangahy asio eto ity a. Ataovy amin'ny oran'ny andro alarobia. Misy tsy mahazo angamba zao zany eny e. Lalindalina kely le resaka. Hoe oran'ny andro alarobia, izany hoe tsy le andro alarobia amin'ny maha alarobia tsy miverina azy fa le ora. Izany hoe raha mandinika ny fanandroana maneran-tany indray tsika zany a, dia misy indray izay karazana heure planétaire izay, tsy eto ny hanazavako an'izany fa ny mpanandro rehetra mahay an'izany daholo na tsy nianatra momba an'izany aza. Izay le gasy, le mijery ny eny an-danitra dia mahazo an'le tsindrimandry dia miaina miaraka amin'le natiora dia mivoaka ho azy ny sary. Tsy voatery hanao kajikajy foana, hanao kajikajy ary izay foana no mbola mahadiso ny mpanao kajikajy eo ambony latabatra fa tsy mandinika ny zavatra misy. Dia misy ny tezi-dresaka dia manahirana mbola mampiditra an'izay fa aleo tsy resahako intsony iny an, satria tsy ny hifandrafy ny tanjona na andeha hoe hifanenjika hifanaratsy am-pitoerana ohatran'ny boka amin'ny tanin'andro fa torohevitra hifanasoavana ilay izy dia mifampiresaka tsotra e! Izay ihany io. Raha ny tena te hoe miarahaba sy mirary soa antsika mianakavy ato amin'ny Akatoko ny Fenomanana dia mazava dia mazava tokoa izany fa andro tsara izao andro iainantsika izao an. Dia betsaka ny zavatra azo atao, ny famorana dia hitako maromaro kely teo ananana teo fa efa manomboka manomboka mandehandeha mitsofoka mankany amin'ny Berrine any amin'ny fanaovana famadihana isika izao an. Fanaovana famadihana isika izao fa tsy hoe fanaovana famadihana antsika izao. Aa. Zay le izy de efa mitsofoka tsara any anatiny tsika, efa ao anatin'le fotoana be fombafomba be, ny voly aloha efa afaka tanteraka, efa miala voly tanteraka ihany koa isika izao, mifanala de efa tena mirotsaka, efa manomboka mangozohozo ny tena, mandalo an'Ambatolampy, mandalo an'i Sambaina, indrindra ihany koa ao an-tampon-tanànan'Antsirabe ao amin'izany de efa tena firy sosona ny akanjo, tsy mahamenatra intsony ny samy kibotabota avy mandeha eny an-dalana, Satria ny akanjo an-koditra dia maro sosona dia maro sosona ka zay ary ny zava-misy e! Miady amin'ny hatsiaka ny atao. Rehefa tsy zay moa zany dia mijanona hatrany dia manao mafana tsara dia mitady sakafo mafana tsara dia samia mitandrina amin'ny fahasalamana fa zany ihany koa no voalohan-karena araka ny zavatra rehetra efa resahantsika eto foana. Mereza mihinana voasary amizao an, voasary miakatra Ambohijafy amizao efa tsy efa madiva ho tapitra aza ve fa tena enjeho ny voasary amizao fa zao ny fotoana fihinanana azy betsaka, mitahiriza fa zao no mahasoa mahatsara ny vatana ireny, miaro amin'ny sery, miaro amin'ny griparipa kely, miaro amin'ny tazotazo mahery, indrindra ihany koa mamerina aina vetivety. Dia zay dia efa mba araraoty araraoty fa ataovy be am-patana ny hena sy karaoty hozy le ranamana mpanoratra anankiray zay. Zay zany no resaka kely mahakasika ny andro. Aty amin'ny tontolo hafa an'izay kosa mifamatotra ihany ato anatin'ny fomban-drazana, inona ny zavatra ifampiresahantsika? Saika hoe hamakimaky kely ny fanontanianareo aho koa zy anona kanefa rehefa tena nandinika sy nieritreritra aho dia hozy aho hoe aleo aorianan'ny dokavarotra sy ny hira izay ho alefantsika amin'ny 6 any dia izay aho mba mamaky fanontaniana, izany hoe ilay antsasak'adiny farany kely aloha izany mba ataokitaoko handraisandraisana fanontaniana dia eo aho mba hanina kely satria efa ela be indray izao tsika tsy nisy an'izay. Dia tsy mampaninona, tsika nisy fotoana nanana fandaharana ohatran'izay hoe rehefa any akaikin'ny faran'ny volana dia asiana karazana angom-panontaniana, foire aux questions hozy ny sasany, asiantsika angom-panontaniana dia ho alatsako mialoha le publication zany ao anaty Facebook ao amin'iny herinandro iny an, de ao nareo no mametraka an'le fanontaniana retraretra izay tsy azo ny zavatra rehetra mbola tsy mazava fa efa ela be tsy nisy an'izay satria eo moa zany le samy sahirana ihany koa de indraindray na ny saina ara tsy ao anatiny intsony hoe hay misy an'izao fa tonga de le handroso lohahevitra no nahamaika de manjary tsy mety hoe ny eo am-bilia tsy lany ny any am-bilany takarina manao tahaka ny soron'afon'ikala adaly zany ny eo tsy levona ny eo asosoka ka sao de mbola nisy tsy nazava indray aloha tamin'ny resaka teo aloha mialohan'ny hivadihana pejy vaovao a. Dia alao asiantsika kely an'izay a, dia amin'ny herinandro izany tonga dia vao manomboka amin'ny 5 ohatr'izao ny fandaharana, izao moa efa amin'ny 5:10 eto, fa raha vao manomboka ohatr'izao izany ny fandaharana amin'ny herinandro dia efa tonga dia efa mitratratratratratra hatrany amin'ny farany aho izany a, hamaly fanontaniana dia sady manazava moa izany fa tsy hoe mamaly fanontaniana fotsiny fa mitohy foana ny fanazavana. Izay ny anaovantsika anazy fa rehefa avy eo aloha izany amin'ny 6 misy fanontaniana kely maromaro nanan-danja be hitako tamin'ny heriny sy ny talohan'izay tsy voavaliko mihitsy a. Tsy mbola voavakiko teto izany dia eto no anaovako anazy rehefa avy eo. Ity fandaharana ity izay arahanareo an, ialahy tsiny ialahy pondro fa niteny ahako tamin'ny farany hoe efa mandeha mivantana ao anatin'ny onjam-peon'ny 88.8 eto amin'ny onjam-peon'ny Kolo FM izany an, iny fandaharana izay narahanareo tamin'ny heriny iny, niteny an'izay mihitsy aho satria za zany mieritreritra fa amin'ilay fotoana itenenako eto Dia efa mandeha koa ilay izy atsy ambadika atsy dia efa mba maheno daholo nareo any anatin'ny tokantrano any izany, izay tsy mahita sary izany mba miheno feo satria indraindray mba hoe any an-dalana sy ny ohatran'izay. Dia mivoaka tato aho efa vita ilay fandaharana efa niala tetsy aho. Zay aho vao mahalala, zay zany vao tonga le resaka hoe tena tsy nandeha le izy fa nisy tsy tomombana kely ny lafiny teknika. Ialahy tsiny ialahy pondro tompoko, anao tolon'imb tolon'ombin'ny lita kely aho, ny fahaizana tsisy fa ny fialana no betsaka raha hiteny aho hoe manao zavatra tsy mora kanefa zany indrindra le izy ary zay no zava-marina de tsy afaka hoe hiodivirantsika nankaiza nankaiza iny loha zany fa mba tsy nandeha le tamin'ny heriny ialahy tsiny ialahy pondro fa ho an'ny anio kosa de efa mandeha soamatsara zany ny fandaharana ao anatin'ny 88.8, saingy, saingy satria misy indray ny indro kelin'ny mpandrafitra, tsy hoe indray na hoe indro kely dia manahoana, fa handeha ao anatin'ny 88.8 izany ity fandaharana hitanareo amin'ny fahitalavitra ity izao. Izany hoe fandaharana izany izao ity amin'ny dimy sy fahefany tsika eto an. Mandeha izy izany izao ato anaty fahitalavitra. Dia tapitra amin'ny enina ora sasany. Dia amin'ny 8 ora sasany indray afaka verenanareo henoina ao anatin'ny onjam-peo an'ny 88.8 ity fandaharana ity. Izany hoe tsy mitovy izany ny lera andehanan'ny fandaharana eto amin'ny télé sy ny amin'ny radio satria ny amin'ny radio misy programa efa mipetrapetraka koa ny an-dry zareo dia manjary manao boka mijinja vary isika mamorivory ny efa milamina Raha ohatra ka hoe ho terena atao tery vay manta atao tereko masaka tahaka ny voalobo-jaza hoe amin'ny dimy mandeha fahitalavitra dia tsy maintsy ataovy amin'ny dimy koa ny radio e! Fa ny isaorantsika an'Andriamanitra dia izay moa ilay hoe mandidy sofin-tosy mitetika sofina malina ny akany fisana no zaraina tahaka ny ondry lahy mifatotra izay takatry ny tady eo no hinanana izay takatry ny fe dia hoe efa mba nalefa amin'ny radio indray izy aloha araka ny fangatahana na dia mbola tsy mifanitsy aza ny lera fa mandeha izy rehefa avy eo izany amin'ny 8 sasany miala eto aho izany amin'ny 6 sasany a! Tsy hoe za indray no hiverina hanao fandaharana amin'ny radio amin'ny 8 sasany f'ity fandaharana hitanareo eto amin'ny télé ity ihany no henoinareo rehefa avy eo indray koa amin'ny 8 sasany ao amin'ny radio 88.8, 88.8 Kolo FM izay. Satria eo anelanelan'izay hozy amin'izao lera itenenantsika izao izany ato anaty fahitalavitra, ny atsy amin'ny radio izany mbola misy fandaharana hafa mandeha eo, mbola hisy tantara handeha rehefa avy eo, mbola hisy karazan-javatra be dia be. Dia manjary tsy mety, manjary manao kely faka kitay be bahana ny tenako raha vao zany fa trandraka telo, olona telo izay mitady antsy, mitady hanambaka. Zay izany, fampididirana kely daholo ihany ireny resaka rehetra rehetra ireny an! Hitsofoka ato anatin'ny tena ventin-dresaka sy ny tafatafa ary isika mianakavy, dia anteriko foana ny soavan-tsara ten'Andriamanitra amin'isika rehetra tompoko, hieren-doza hieren-atambo, ambinina amin'izay atao, hahafaha fanadinana soamatsara reny mpianatra, Zandrintsika, taranakitsika, nanala ny fanadinana BEPC tamin'ny herinandro teo ireny dia mirary ny soa sy ny tsara ihany koa ho anareo rehetra hanao ny fanadinana baccalauréat tsy ho ela, tsy ho ela, efa efa henkohenoko any le daty fa le izy koa tsy hoe tsy miditra amin'ny lohako fa le alehan'ny lohako mihitsy no be dia be dia efa tany amin'ny 12 taona lasa tany ny tena no nanao an'izany fanadinana izany dia efa tsy ao anatin'ny saina firy intsony koa le tena hoe Hifantoka be amin'ilay izy fa vaovao mandeha moa ireny dia tsy maintsy resahana ka mirary ara mirary satria ianareo ihany koa dia zatovo mpandimby ny anaran-dray nareo izao no ho anvy rahatrizay mitsangàna fa zanak'i Gasikara nareo ny antok'ity firenena ity a amin'ny fampandrosoana sy ny fandavorariana ny nentin-drazana rehetra eto amin'ity firenena ity ary indrindra ihany koa fampiainana an'ireo tontolon'ny soa toavina ny kanto ny momba antsika rehetra ireharehantsika manerana an'izao tontolo izao dia mirary ny soa sy ny tsara ho anareo mpanala fanadinana baccalauréat rehetra ihany koa. Ao anatin'izay resaka fanadinana izay indrindra no anisan'ny horesahantsika kely. Dia miitatra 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 mankany ny fanazavako. Niresaka tamin'i Heriny hoe mijerevo nareo loharano, dia aza sarahana loharano ao anatin'io trano io. Ao anatin'ny tokantrano aza sarahana loharano. Loharano tsy ritra. Atsakaina tsy lany tovozo tsy ritra loharano miboiboika avy any ambanin'ny tany io. Avy any an-tendrombohitra any io. Iny ilay tenentsika hoe tendrombohitra niteraka ny vodivona, vodivona niteraka ny lohasaha, lohasaha nipoiran'ny loharano, loharano nipoiran'ny ony. Dia efa natorontsika iny hoe ilay misy vazimba masina kely mitantana ireny loharano ireny ka aza hetraketrahana, aza sotasotaina. Zavatra rehetra izay ataontsika dia mifototra amin'ny loharano. N'inon'inona mihitsy zavatra ataontsika dia mifototra amin'ny loharano. Fa mihinan'ny fatiny koa nge ny fiainanao ary tonga dia tsy mandeha fa mitsoka tanteraka raha sanatria ka tsy loharano koa ny ampiasainao fa rano malahelo ohatra, rano rava volana ohatra. Misy ilana an'ireny fa indraindray misy olona tsy manana eritreritra fa dia mandeha fotsiny, ah ry misy loharano, tonga dia andeha haka aho. Za hanala fanadinana fa ndeha haka fa ndeha ity ny androko. Fa tsy nieritreritra akory hoe oay, tsy inona moa izao ny volana sa rava ny volana. Zany kosa mba efa tokony nareo ray aman-dreny ao anatin'ny tokantrano no mahay mampita an'izany amin'le taranaka. Na tsy hampianatra azy fanandroana ary mbola tsisy zava-pantany izany ary mbola tsy takatry ny sainy. Ohatran'le hoe saika fahadisoana mihoa-pampana be hoe ary amin'ny classe de neuvième dia ho ampianarina ny resaka momba ny taovam-pananahana classe de dixième sa firième le saika ho atao ry. Fahadisoana mihoa-pampana izany ko raha zazakely 10 taona tsy mahay mitana basy no omenao hitazona basy, betsaka ny olona matiny fa tsy fantany hoe ry ihany no tokony tifirina amin'le basy, dia ohatr'izay io. Zany hoe tsika tsy mbola hampianatra fanandroana an'le taranakitsika ko na ny olona ohatranay ara mbola tsy manandro e! Ny andriambelo ndray tsy manjaka ny ray aman-dreny eo amboninay mbola firy fa zany hoe efa mba mahalala an'le fahalalana fototra ao anatin'le fanandroana de efa mba mahita hoe ato kosa ho ohatra hoe ho anah ho an'ny tenako ve de za kosa ve de tsy hahalala hoe eto mety amiko eto tsy mety amiko zao no tokony ataoko am'ry zao no tokony ho an'ry. Ho an'izay miara-monina ao an-tranoko ve ohatra dia tsy hahafantatra hoe zao ry zalahy ny ataontsika na zao ny ataontsika? Ohatr'izay ilay izy. Fa misy koa manko nareo le efa miantso hoe ihany koa izay hanao fasana za tsy mpanandro hoa za fa miteny an'izany foana. Za tsy mpitsabo, tsy mpanandro, tsy mpisikidy, tsy mpitaiza olona aho, za olon-tsotra mitovy aminareo ihany dia mba miresaka, mba manoro aho, mba mizara an'izay fahalalana kely fantatra nolovaina avy amin'Andriamanitra sy ireo razambe a, nampikorianany tao anatin'ny ra, norantovina tamin'ireo ray aman-dreny hendry sy voky fahalalana, dia zaraina amintsika tsirairay avy. Izay no anjarako. Fa aza mieritreritra hoe hay ihany koa hay mpanandro na ihany koa izao, ihany koa izao dia handeha aty aminà daholo ny hidodoa, za aza ilaharana. Aza anaterana olana aho fa ny olako aho tsy hitako indraindray izay hanaovana azy. Izay ilay izy izay. Fa mba mifampizara isika, inona ny torohevitra mahasoa mahatsara. Dia tsy hampianatra ny zanakitsika ilay fanandroana izany tsika hoa. Fa isika ray aman-dreny kosa mba tokony mahita, ianareo ray aman-dreny e, za koa moa mpiteny an'izay hoe isika zay foana. Fa ianareo ray aman-dreny mba tokony mahita hoe inona, inona izao ny zava-mitranga eny an-danitra. Hay, io fa miakatra ny volana. Eto indray izy midina. Zay fotsiny kosa ve dia tsy hoe ianao tsy voatery hanisa hoe firy naminanana, firy izao, firy izao, tsy mbola tsy na ianao ara ny ankamaroany nge mbola tsy mahay an'izany e. Ary tsy isika rehetra no natao hanao an'izany. Efa misy olona natokan'Andriamanitra hoe ireto olona ireto mpanandro fotsiny dia ireo ihany izy, ireo no mpanao ny andro. Dia ireo olona ireo rehefa hividy borosy nify mankany an-tsena ihany. Azonareo ilay izy? Fa raha nataon'Andriamanitra mitovy daholo tsika dia samy mivarotra mofo akondro tsika mianakavy na samy mivarotra katilesy fa tsisy mitovy. Nasian'Andriamanitra ny mpanandro, nasian'Andriamanitra ny mpikabary, nataon'Andriamanitra ny mpanao hitsak'andro, nataon'Andriamanitra ny mpamora zaza, nataon'Andriamanitra ny mpanao ody biby, nataon'Andriamanitra ny mpanao ody afo. Izany rehetra rehetra izany mba hahafahan'ilay hoe mifanantona, mifampila, mifanome an'izay fahasoavana nananany. Dia tsy mahazo tia tena. Hoe za mahay dia manontany ana dia za tsy hanoro fa sao dia mahay noho izaho. Betsaka ny olona manao an'izany a. Tena betsaka ny olona hitako manao an'izany. Na ianao somary lolony, aza miditra amin'izany ry zandry fa tonga dia tantara be nge zany e, tsy zakan'ny lohanareo zany. Lolony ianao, izy hanome ihany fa ianao aloha lolony dia amin'izay zany ianao lasa ohatran'ny hoe mipetraka foana hoe hi inona moa ze za zany eto anatrehan'ity. Fa raha ny tokony ho izy, ny tia tsy mialona, mahay tsy manebaka, ny hendry tsy manambaka. Ary ny tia tsy misorona. Ny tia tsy misorona ary tsy manoro voany. Izay ny fitenin'ny razana. Ny tia tsy misorona. Izany hoe raha tena tia anao aloha tonga dia mahasahy miteny anao rehefa misy zavatra tsy mety ataonao. Hoe ialahy kosa rangahy aza manao an'izany fa mba tsy mety kosa izany fa izao no tokony hatao a. Tsy misorona. Fa raha vao misorona ilay izy, rehefa midona mitolàna indray mandeha amin'izay aloha dia hoe tena ka efa ela ange aho no te hiteny anao fa tsy sahy e. Ianao izany misorona, mbola tsy manam-pitiavana ianao izany. Fa ny olona tonga dia mahitsy, mahasahy miteny, tena tsy mety amiko kosa ny zavatra ataonao amiko fa ohatr'izao kosa e. Ka raha mbola hitohy ny fihavanana dia izao rangahy, rehefa tsy hitohy intsony moa izany ny fihavanana dia efa izay izany ko. Fampisorona am-pitenenana tsika. Ary tsy manoro voany. Inona moa izany ilay hoe voany? Hitanareo izao alaivo ny antsy dia efa samy mahalala an'izany, avato ny lelan'antsy, le maranitra mandidy dia avy ato ny voan'antsy. Dia misy miteny, aiza ny lelany mba handidiako koba kely, aiza amin'ireto ny lelan'antsy, ohatra izany hoe zazakely tsy mahay. Dia aiza amin'ireto kay ny maranitra ry neny handidiako koba. Dia le voan'antsy no nomenao azy hoe ty dia tsy nahadidy, dia iny zany le hoe nanoro voany ianao. Zay nge le voany e. Ty ny felatanana dia ato ny vohon-tanana. Dia nisy olona tonga mba nankany aminao nanantona nitady vonjy dia nomenao ny tosi-bohon-tanana. Zay nge le hoe tosi-bohon-tanana e. Ity vohon-tanana ity na mbay hariva tsy ohatr'izay. Ianao nefa za manan ny ampy, ianao fantatry le olona fa afaka mamonjy azy, ianao fantatry le olona fa afaka manao ny zavatra rehetra rehetra ho anazy. Io olona io tsy hoe tsy afaka manao ho anao fa zay moa le hoe raha nanao ny tsy nambiny na ampisambory izy fa havana ory fa raha niraviravy tanana aleo hivarina aman-tany. Ka indraindray ny olana tsy miala amin'ny olombelona dia omena ny tosi-boho-tanany le olona dia anao sy Andriamanitra izay. Hozy ry zalahy le mpanao mazika le ery amin'ny lalana ery rehefa le anona hoe omen'Andriamanitra fanambinana ve dia sahy mijery anay tsy mba mihinana? Zavatra misy ao daholo ihany izany fa ny tia tsy misorona ary tsy manoro voany. Le manoro voany izay dia misy olona manajabaka koa. Ohatra hoe mandeha eny an-dalana ianao, misy camion be eo alohanao, ajabak'le camion ianao rehefa hitany fa somary mandodondodona anazy avy ao aoriana. Omeny clignotant ianao hisongona kay ao anatina tournant na hoe tomobile hifanena aminao zao mihitsy dia ao ianao dobo ao. Manoro voany izany. Tsy manam-pitiavana ny olona manoro voany. Dia jereo tsara fa na mpampianatra aza, be dia be ny mpampianatra manoro voany satria sao le mpianatra no lasa lavitra noho izy. Betsaka izany. Ny lesona any am-pianarana moa izany iny efa tsy afaka hanoroana voany iny satria iny efa programme avy any amin'ny ministera efa tsy maintsy hoe ity no resahana, vao tsy miresaka an'ity koa ianao dia izay aloha no nataony, izay no lasopy. Fa le hoe misy mpianatra indraindray za mba maka hevitra ramose a, za zao raha ny fahitanao ny fahaizako tato am-pianarana, inona zao ramose a no tena mba filière mety aminà fa ho afaka amin'io bac io aho? Dia ohatra zany ianao efa hitan'le ramose mihitsy zany ianao hoe tena mahay matematika, mahay fizika be ianao, mahay SVT ianao, mahay inona ianao a, dia hozy izy le ramose hoe tena ianao no tena mety aminao a, mandany ianao manao géographie eny Ankatso, ohatra ve zany? Mety hiteny izy ndany ianao manao malagasy, dia efa torovohatra ve zany ko ny taranja tena hainao ara matematika sy fizika sy ny inona? Mbola ampiany kely aloha hoe za manana olona ao fa afaka ahitantsika lalana ianao dia alefantsika ohatr'izao sy ohatr'izao dia any dia araka izany. Kay fialonana anao kay le izy. Azonareo angamba. Mazava be le hoe manoro voa anie zany moa tsy dia hoe resahana firy. Inona no nahatonga an'izany resaka rehetrarehetra niresahako teo zany hoe isika zany a mba mifampita hoe tsinana volana. Azo anaovan-javatra ity. Tena dada ary ao an-trano zany dia efa mba mahalala hay. Ahoana amin'izay ry neny sao dia mba tokony hatomboka le hanina zany fa eto ny fanaovana an'ity. Neny ao an-trano dada mba le hanina reto aloha aloha maika kokoa fa zao kay ny andro no tsara a, reto indray aloha alefa. Io fa rava ny volana, inona indray re zany zao zao hoe ahoana. Alao ary eto zany reto no alefa raha ohatra hoe efa ratsy be efa tokony hisolo a dia anatin'ny rava volana reto no solointsika dia ny fisolon'ireto indray ary amin'ny tsinam-bolana tsika mampiditra entana vaovao. Fa misy le olona ao anatin'ny tsinam-bolana amin'ny mandrava entana dia any anaty rava volana amin'ny mampiditra entana dia ao ihany koa ny fandehany. Ka zany raha hiteny nareo tozy nareo mantsy aho hoe ny anao a be filirolirony be le fiainana ka iza tsony ny haharaka an'izany de hozy aho hoe de zay le tsy mampety an'le fiainana. Zay le tsy mampety an'le fiainana. Satria nahoana? Tsy fantatrareo akory hoe inona izany ilay olana kely nitranga. Fa nareo mieritreritra hoe izay ataoko rehetra raha ohatra tsisy mety izany daholo dia ohatran'ny manoatra noho ny olona itoeran'ny tsiny. Ompiana ondry dia ronina, ompiana akoho maty mibarika, ompiana saka nangalatra akoho, manoatra noho ny nanitsaka saonjim-bazimba. Ahoana ny saonjim-bazimba hozy adira manapaka angady, raofina mandrovi-jobika, sakelehina mahakelila, lolohavina mahasola, andrahoina mamaky vilany, hohanina mahabangaridana, atelina mahakenda, akibo mampiola-tsinay. Izany hoe izay natao rehetra tsy nisy vanona. Fa tsy fantatsika hoe fa avy amin'inona moa izany izany. Fa misy zavatra kely ataontsika eny amin'ny fiaraha-monina ohatran'ireny manimba antsika. Satria misy heriny io rehefa miresaka volana dia lune, volana eny an-danitra no resahako fa tsy mois. Io no anisan'ny mahatonga ny karazam-pifandirana be dia be ny tsy fahaizan'ny olona mijery an'izay. Lune, eny an-danitra le volana resahako fa tsy mois ao anaty calendrier tompoko. Misy calendrier hitako tsara mihitsy, orinasa lehibe dia miasa eto Madagasikara, mba mamoaka ihany hoe tsinana ny volana, feno ny volana, zao ny volana, zao ny volana. Fa rehefa mijery ny any an-danitra ianao tena inona akia ny idirany? Tena tsisy mandeha am'ze laoniny le zavatra misoratra ao anatin'le calendrier, calendrier le zaraina ho an'ny mpiasa reny le izy le ngeza be a. Fa ny olona mba mamoaka an'ireny koa re olona tsy apetapetaka fahatany reo fa mba tokony mba mijery ihany nareo ny ephemeride fa ny ephemeride dia zavatra efa vita maneran-tany io. Fa ny décalage horaire, izany hoe ny elanelan'ny ora sy ny fotoana no tsy mitovy. Ka tsy afaka hitompo teny fantatra isika hoe tsika gasy rery amin'izany fotoana izany. Fizahatra iombonana maneran-tany io satria eto amin'ny système solaire misy antsika, izay tsy azontsika ihodivirana ihany koa, dia masoandro iray sy volana iray ikambanana amin'izao tontolo izao. Fa ny fipotrany sy ny fitrangany sy ny fitombony sy ny fihenany sy ny firavany sy ny fieremany eto amintsika no samy hafa. Hoe tsika tsy mitovy amin'i Irlandy, tsika tsy mitovy amin'i Aostralia, tsika tsy mitovy amin'i Etats-Unis. Any alina, aty mazava. Aty indray maizina, ny ary miposaka amin'ny masoandro dia ohatr'izay io. Aty tsinana, aty izao, aty izao dia samy manana ny azy. Efa niresahako hoe tsika miloloha masoandro, miloloha volana, ny vazaha manitsaka. Vazaha manitsaka masoandro, ny azy ny masoandro any ambany no mandeha. Satria ny masoandro eny amin'ny equateur miodina. Fandinihana ara-tsiantifika izay. Fa isika izao mijanona fotsiny tamin'ilay fahalalana hoe isika miandrandra masoandro. Fa ho an'ny vazaha io any ambany io le tsy hoe ny vazaha rehetra rehetra izay fa le miaina any amin'ny tapany avaratra no resahako. Dia efa tsy mitovy izay zavatra izay. Ka izay jerevana tsara aloha. Dia rehefa mba misy an'izay hozy aho, mba mahita an'izay izany nareo hoe io fa mitombo ny volana any an-danitra. Volana izao hozy aho feno manana, raha tsy talata eo izay dia alarobia fa tsy tsaroako loatra hoa le habehany hitako farany. Dia io izany an, efa mba fantatrareo izany izao aloha andro tsara fanaovan-javatra. Dia avy eo ao aorianan'izay midina amin'ny andro ratsy, betsaka ny zavatra ratsy ao, betsaka ny zavatra mirava. Inona indray ny atao any, le midio, le manala ny tsy mety, miala loza, manala ny zavatra ratsy rehetra ao an-trano, esory any daholo dia soloina zava-baovao. Tsy midika izany hoe mivaro-pananana. Misy fotoana. Hoe reto kosa tena zavatra efa tena diso ratsy loatra e, efa tokony hisolo e, dia soloina izy. Fa misy indray le olona miasa mivarotra ny kely ananany, dia aiza moa anao ny hahangona sy hiarina? Misy tokantranon'olona tena ohatr'izany a, jerenao ao an-tranony a, itsy misy frigo, itsy misy lecteur, itsy misy lafaoro, itsy misy vilany en série kely be dia be, dia itsy misy télé iray. Dia ohatra hoe manana téléphone izy efatra. Misy amin'izay le tsy fahampiana kely sy le tsy fetezana ao anatin'ny tokantrano, tsy ndao rangahy alefa any aloha ty frigo ty aloha ndao ty amidy e. Dia amidy le frigo dia le namidy tsy nahazo solony. Dia lasa iny aloha zany zay. Niodina teo ihany ny vola tsy mipaoka indray ny sera. Ndao rangahy alefa indray aloha ny lecteur. Kelikelin'iny alefa indray ny lafaoro, lasa, lasa daholo nanaraka an'iny. Indrindra indrindra ka hoe tany anatin'ny andro tsy fanaovan-javatra no nandeha. Hoe tsy tany amin'ilay fandravana no nandeha. Dia hozy ilay kilalao taloha hoe nanahoana ny gioany. Fa tsisy, tsy tafarina nefa rany hatramin'ny peratra mariazy ho lafo. Tsy fanao izay mivaro-pananana izay raha zavatra niharianao, hatsembohanao, fahasoavana efa mipetraka ao aminao izany no averinao indray ho avoaka. Indraindray ary moa rehefa le mivarotra dia hoe satria entana efa niasa dia na idirana faty antoka kely aza tsy dia maninona, dia ohatr'izay koa izany ny hatsembohanao, idiranao faty antoka ny hatsembohanao izany. Ka aiza moa tsika ny hangon-javatra, aiza tsika no hanan-javatra amin'ny fiainana e? Satria ho entin'le tsy mivaky loha loatra. Io an andro iray aza diso dia any io. Ka ianao tsy haharaka tety andro amin'ny antsipirihan'izany fa mba mijery fotsiny ianao hoe tsinam-bolana izao sa rava volana. Eny an-danitra ny volana amin'ny alina sa amin'ny maraina izy no hita. Rehefa manomboka amin'ny tapany hariva amin'ny 3 eo izy dia efa manomboka tazana ery andrefana ery amin'ny 3 amin'ny 4 iny. Tazana mbola miaraka amin'ny masoandro eny izy izany amin'izay fotoana izay. A Tazana aty atsinanana azafady fa tsy eny andrefana e. Tazana aty atsinanana aty izy amin'ny masoandro dia hilentika eny andrefana. Any amin'ny amin'ny 3 sasany amin'ny 4 any izy dia efa tazanao ery atsinanana ery ihany koa na ety avarabaratra ety. Dia tsinana zany izay ny volana. Dia mihamaizina ny andro dia ilay volana mihamazava mihamazava mihamazava, tsinana izy izay. Dia mihamanantona an'ilay ngeza be boribory ho feno manana. Dia iny ilay andro tsara tokony hanaovanaovan-javatra. Rehefa ohatra indray izy ka tsy hitanao ohatr'izay amin'ny tapany hariva sy ny alina, fa any amin'ny alina be mamantona alina any izy vao tazana mitranga eny an-danitra, dia mekely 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 dia amin'ny diva raina izy mbola hitanao ihany, dia amin'ilay maraina ianao mivoaka ny trano amin'ny 5 amin'ny 6 na amin'ny 7 mbola mahita vola ery andrefana ery indray na ery atsimo ery, dia rava izy izay, atoroko tsara izay a, dia iny indray ilay andro ratsy fandravana sy fidiovana sy fanalana zavatra tsy mety rehetra, izay ny fandehany. Dia ohatr'izay ihany koa ao anatin'le hoe mihinana odi-kankana. Resahako kely izay. Fa ny nahazatra antsika hatramin'izay manko dia hoe tsy hinam-bolana ny fihinanana odi-kankana. Toy izany misy tsy mahalala ange ry olona ny atao hoe tsy hinam-bolana e. Ny fieritreretan'ny olona ny tsy hinam-bolana dia hoe eo amin'izy le vao manomboka mitranga eny an-danitra mandra-pahatonga anazy feno manana boribory be dia tsy hinana foana. Tsia. Ny tsy hinam-bolana dia ray iny ihany, le ray naminanana voalohany iny ihany aloha no tena tsy hinana ny volana. Fa mbola maizina izy eo amin'ny roa naminanana fa telo naminanana izy vao mitranga tazantsika etsy andrefana etsy. Jereo tsara izay. Ka ny fihinanana odi-kankana dia aty amin'ilay volana maizina be, maizina tanteraka. Izany hoe raha tsy hihinana rahampitso ny volana androany dia efa mety. Izany hoe eo amin'ny 3 andro eo ihany izany io andro fihinanana odi-kankana io, iray andro mialohan'ny hatsinanana ny volana sy le androany tena maizina be mahatsinana ny volana, tena maizina tanteraka amin'iny tsy mahita hatramin'ny maso kankana haniny aby izay miditra ao an-kibo ao. Dia amin'iny fotoana iny izany le maizina be tena fanalana azy tanteraka koa dia mivoaka izy midina any ambany. Amin'izao moa toa ohatran'ny efa misy odi-kankana ankoatran'le voatamenaka nentin-drazana izany a sy le tsy leon'ireo ahy kely dia efa misy odi-kankana any amin'ny farmasia. Efa toa ohatran'ny efa nivadika potipotika be le kankana, potika ao anaty ao zany an, de mivoaka manaraka amin'ny maloto. De efa tsara ihany koa zay, satria taloha ny hodi-kankana mbola tadidiko tsara mihitsy tamin'ny fahazazanay an, le hodi-kankana le mbola hohanina de le mivoaka mihitsy le kankana mbola manaraka an'le maloto, mbola kankana be mihitsy no mivoaka. Miala tsiny tompoko raha sendra hoe misy eo am-pihinanan-javatra fa za moa eto miresaka manazava. Fa taty aoriana ohatran'ny lasa nisy izay hodi-kankana izay hoe tonga dia mivadika potipotika zany izy dia efa zava-dehibe ihany koa ny fahatsaran'izay zany dia efa mba any iny. Dia ireo ao anatin'le maizina be ireo hoy za le finanana le hodi-kankana, io le tsinam-bolana resahana. Fa tsy le tsinam-bolana efa manomboka mitranga eny an-danitra miakatra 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 ny volana dia miakatra daholo ny zava-drehetra. Ka raha amin'iny ianao tompoko no mihinana hodi-kankana dia izay no mahatonga anareo le mandoa kankana satria miakatra izy dia lasa avy any ambony izy no mivoaka. Zay no mahatonga anareo le misy hoe avy aty amin'ny orona le kankana no mivoaka, efa nahita be dia be an'izany aho a! Satria miakatra izy, ka tsy mahay mijery andro ianao, hay izao ny tsinana ny volana e! Dia tsinana ny volana dia hinana hodi-kankana. Fa le tsinam-bolana resahana, le tsinana mbola maizina be, le tsy mbola misy volana tazana eny an-danitra fa maizina tanteraka izao tontolo izao. Maizina. Le zao tontolo zao resahako io eto Madagasikara fa ny fahatsinanan'ny volana eto tsy fahatsinanan'ny volana any a. De iny le maizina be iny le izy, zany hoe raha ao anaty calendrier zany nareo no mijery de misy boribory zay eo de mainty be io boribory io, iny le izy iny. Fa zay fotsiny jereko tsara hoe mba jereo le calendrier manaraka ephemeride. Fa sao dia calendrier le manajabaka. Misy société anakiray izay mihitsy fa tsy tiako be moa ny miteny azy hoa fa manjary manahirana. Efa nisy fotoana aho koa tafiresaka tamina olona tao amin-dry zareo tao ihany, olona lehibebe tao dia mba nampitako hoe rehefa mba mivory nareo mba asio hevitra itony a fa manjary mamosavy vahoaka. Dia asa moa izany na hoe tafita ny hafatra na mivadika be kibo be any izay le rangahy tsy haiko. Zay zany le izy, zay le fandeha le finanana odikakana sy le resaka tsinambolana. Inona daholo no mahatonga anah miresaka an'izany? Miverina tanteraka ako ary amin'ny resako tamin'ny voalohany le hoe hanala fanadinana. Aza miala loharano ozy aho. De androany indray izy ampitsika kely. Io loharano io zao loharano madio mangatsakatsaka be, io tsara ny mitahiry an'io ao an-trano. Dia tsy kitihana io na misy inona na misy inona na misy inona. Ohatranareo ihany io le mampiasa hoe rano avy any Lourdes, rano avy any Asoanoroa, rano avy any avy any inona indray ity misy an-dRapatrice. Any Anosivolakely. Tsy ratsy ange ireny rano ireny fa tsara e, loharano anie ireny e, zavatra tena tsara. F'itanareo nareo rehefa mampiasa azy dia kely fotsiny ny ampiasaina dia izy, izay le hasina. Fa tsy hoe nahazo rano avy any Lourdes flacon kely ohatran'iny tsy haiko 50 millilitres ohatra. Dia nalaina izy tonga dia nigologoloany indray mandeha fotsiny ihany. Fa ny fampiasana an'ireny ary raha tsy diso aho, toa ohatran'ny hoe goutte kely ny atao anaty, ohatra hoe manana rano iray litre ianao dia asiana goutte kely amin'ity dia efa hasina iny dia efa misy iny izany, dia iny ny afaka isotroinao betsaka. Izay ilay izy. Dia ohatr'izay ihany io loharano resahantsika eto io, loharano mangatsakatsaka be dia tehirizo ao an-trano, dia aza kitihana. Misy amin'iny izany tsy tokony ho kitihana mihitsy. Ny tena tsara amin'iny ilay nalaina tamin'ny andro fanasinana. Ohatra hoe nalaina tamin'ny alahamady iny, nalaina tamin'ny alakôsy iny, nalaina tamin'ny alahasaty iny. Ireo no tena andro tsara, andro fanasinana. Ohatra hoe ny alasady fanasinan'ody, andro mahery izany. Dia mba tany ohatra, dia tsinam-bolana no nakana azy, dia ilay tsinam-bolana efa mba manomboka mitombo miakatra fa tsy ilay mbola tsinam-bolana maizina be. Ohatra, dia tehirizina ao an-trano. Mety tsy hay an'izany nareo e! Alahamady ve androany, alasaty ve androany, alakaosy ve rahampitso, tsy hay izany. Fa ozy fotsiny ahy, averiko amin'ilay resaka teo ilay izy hoe, rehefa tsinana ny volana, tazanao eny an-danitra ny volana amin'ny hariva, iny izany ilay fanaovan-javatra, mandehana mijery loharano, tsy voahelingelina, loharano tsy mbola nandalo tanàna, raha ny tokony ho izy manko aloha dia tokony ohatr'izay daholo, fa amin'izao misy ao anaty tanànan'olona ilay loharano dia nidin'izy mianakavy ao. Dia ianao lasa mitady an'le mandeha ary dia efa lasa rano mandeha tsy tetezin-doha iny fa tsy hainao izay ataony ao an! Jerena koa izay. Dia mba makà loharano dia tehirizo ao an-trano. Fa raha mila loharano ampiasaina nareo dia makà mihitsy amin'ny bidon betsabetsaka. Dia le amin'ny bidon ampiasaina fa le le amin'ny tavoahangy aza kitihana. Iny avy aleo hipetraka tsara ao. Raha tena tsy misy ninininona intsony ao an-trano iray andro, tsisy ho sarangotina, ny aretina tsy miala amin'ny olombelona. Tsisy ho sarangotina ny andro amin'ny 10 alina, amin'ny 11 tsy hita izay ho antsoina ny tena manantena, tsisy ninininona eo an-tanana nefa sanatrivin'ny vava, sanatriavin'ny vava, misy tena marary be ao an-trano, dia sokafy amin'izay ilay loharano fa eo ny fotoana tena ilana azy. Mangataka aminao Andriamanitra tompon'ity loharano ity nanome anay ny loharano fa ny loharano no aina. Marary mafy ny zanako. Tsisy niniana azoko raisina eto izao ny andro alina. Tsy hitako iza no mba iantsoana vonjy a. Raha sitrakao amin'izany Andriamanitra dia alao hiseho ny hasin'ity loharano ity hitsabo an'ity zanako ity. Dia ameo izy hisotro kely. Hitanareo ny fiasany. Tsy atao lalan-kita kisosokisoa mahita lalana be koa zany a! Hoe isan'andro na makafoka zao raha marary an aiza le loharano loatra no makafokafoka ny lohanay. Fa mba hoe rehefa tena hitanao mihitsy zany hoe eo e! Tena hoe fetra farany tena hoe inona ny fiteny an'izany? Dernière balle hozy le film ry. Hoe tsy hitanao intsony izay ho raisina dia alaivo amin'izay iny loharano iny fa eo ny heriny iny vao tena mitranga. Fa le loharano sasany be dia be amin'ny bidon azo no ampiasaina, azo androana, azo azo anadiovana trano, azo ampiasaina amin'ny zavatra rehetra rehetra. Fa iny le mba natokana kely miaraka amin'le sakamalaho, tantely an, le teneniko hoe tsy azo sarahana hatrany sao dia misy manadino sahady indray. Hoe aza sarahana sakamalaho ao an-trano, dia aza sarahana sira, dia aza sarahana siramamy, sira vaingany ampiasaina. Dia ireo aza kitihana mihitsy fa atokano tsara amin'ny taorana iray. Na tsy hisy intsony aza ao an-trano dia aza bangana ireo fa velao ao. Reo le hasina. Rehefa malazo sakamalao soloy. Zay le hasina zay. De eo le loharano mipetraka. De androany izy ampitsika kely indray. Mampiasa indray zany nareo zao ohatra hoe loharano. Fa io loharano io misy zava-maniry zao ohatra ataontsika hoe fanazava. Fanazava satria Manazava ny lalana aleha, manazava ny fahitana, manazava ny tsindrimandry. Ary izay no hasany. Izay no hasiny nametrahan'izay nahary azy. Fanazavana. Hoe tsy dia nahita firy ilay olona, manomboka misy teboka kely maintimainty kely ny tazan'ny masony. Inona ny atao? Nalainy ny fanazava, iny no nanasany tarehy matetitetika, jerena telo efatr'andro, miverina amin'ny laoniny ilay maso. Dia miverina madio, dia efa zava-dehibe zay. Aleo zany manao an'izay toy izay hanao solomaso matevina be ohatr'izany no vitre. Tonga dia solomaso matevina be. Fa diovy amin'ny fanazava. Dia ampio, ampio fanazava indray zany zao le loharanontsika. Le tehirizina ho avy alao ery a. Fa le zavatra kely ampiasaina atsy. Mba ampio fanazava indray iny e. Andeha hitady asa ianao androany? Hay, ity ny rano androana. Ity le loharano. Anapoy kely ny makato. Aiza ny fanazava ity? Mba hazava ny lalana alehako, hazava ny fahitan'ny mpampiasa ahy, hazava ny zavatra rehetra rehetra, milamina aho zany. Tsika hoa no mandrafitra ny zavatra ilaintsika fa tandremo milalao hazo mahery fa sao hoentiny ny vocal. Dia aza manao ody mahery sy mansavy olona fa sao hoentiny ny vocal ihany koa. Zany ange re olona no mahatonga ny mpamosavy betsaka e! Ahoana ny hiran'ny Petsambava hoe mpamosavy sy makorelina? Izy ireny ozy matetika dia olona diso tetika, misy zavatra tiany ho azo dia niondana vovokazo, dia niondana vovopaty na erude ka tsy nataty. Dia lasa ny vocal izany hoe tafiditra lalina. Ho entin'le fitsiriritana, le fihelonana kely, fitsiriritana ny fiaingàna io a. Sao dia nareo mieritreritra hoe efa nisy olona mihitsy hoe ity vao teraka dia ity tsy maintsy ho lasa mpamosavy. Tsy voatery. Misy ny karma avy any amin'ny razambeny, mety ho izay, mety tsy ho izay. Misy ny tonon'andro, mety ho izay, mety tsy ho izay. Fa misy olon-tsotra izao tsy natao hamosavy mihitsy fa lasa nivadika manosavy. Nahoana? Avy amin'ilay zavatra ataony. Ho entin'ilay fitsiriritana. Ilay fitsiriritana kely anankiray mivadika ho fialonana. Le fialonana iny mivadika fisomparana, le fisomparana iny mivadika famosaviana. Io tsy miandry ela fa rehefa manomboka lasa amizay ianao hoe namosavy olona iny indray mandeha de hamosavy olona foana, tanana zatra mitsotra io. De rehefa tena lasa mamosavy olona mamosavy mamorika olona kely amin'ny andavanandro amin'ny atoandro ianao de ho avy amizay koa ny alina. De tsy miandry ela io fa etsy amizay koa ny efarany a, le manomboka mitety an'le fandehany. Avy amin'inona izany? Misy vehivavy, efa nazavaiko angamba izay raha tsy dia raha tsy diso aho nisy fotoana niresaka momba ny ody. Misy vehivavy miarakaraka amina olona manamanam-bola, miarakaraka amina debadeba. Dia io izany efa fantany izany hoe manambady aman-janaka. Fa io izany mba papapapa saosy kely dia kala izany mba garde à manger aty amin'ny sisiny izany raha tsorina amin'ilay fiteny azafady. Aa. Dia hoe. Sa hoe manahirana be atao hoe firana fanampiny ary zany izy zany e, atao hoe firana fanampiny. De kala zany an lasa nitsiry zany le hevitra hoe ty manam-bola be fa inona no tena kajy amin'ity fa aleo rangahy ty tena amboariko ty tena fatorako anah. De aleo hikorotana any ny vady aman-janako ty de ariany any ny vady aman-janany de za no lasa miaraka aminy de za am'zay no mandova ny harena retraretra. Te ho tafa zany kala. Lasa nanantona mpitaiza olona. Eo koa ilay misy mpitaiza olona tsy vanona manome manome zavatra tsy mandeha amin'izay izy. Dia lasa mivadika ohatran'ny hoe mitarika an'ilay olona iny hamosavy. Nomen'ilay mpitaiza olona zavatra izy. Ty ary ataovy an'izao, dia ty ataovy an'ry, dia ty ataovy an'ry. Nety ilay izy, nandaitra. Fa izao aza adinoina, misy fanahy efa manomboka miditra miasa eo amin'izay fotoana izay. Manomboka miditra miasa eo ilay fanahy. Lasa le fanahy zany no mandavorary hoe isaky ny mahita an'ity vehivavy ity, ity lehilahy ity, de lasa potika sy tara tanteraka foana de miha-adino ny vady aman-janany de mihalany mihalany mihalany. De rehefa tonga any amin'ny vadiny indray izy sy ny zanany ka hitany ireo de ohatran'ny hoe tonga de tsy mandeha amin'izay laoniny izany ny fahitany an'ireo fa ohatran'ny hoe olona mikororosy fahana be. Zay le tsy tia mainty de lasa halany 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 ireo. De nefa rany ireo zany ho ariany mihitsy fa k'ah izy lasa matimaty amin'le kiala atsy. Fahitany an'ilay kiala io dia izany no tena anjely latsaka tany tsy mbola nisy ary namiratra noho ny volamena ny tarehiny na dia ohatran'ny voaketoky ny varavarany ireny aza ny orony. Ohatr'izay io. Dia niasa izany ilay ody ratsy, niasa, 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 tratran'ny ody fitia amin'izay izany ilay rangahy, tandremo fa ny ody fitia efa fiandohana misavy a. Tandremo a. Fa misy mpitaiza olona ange manome ody fitia e. Nefa ze zany io ze ody fitia fa nga io zava io ve rehefa tsy azo amin'ny tokony ho izy ve io de tsy maintsy ho alaina an-katerena ohatr'izany? Rehefa tsy mety de tsy mety e, raha fanambadiana ho ratsiratsy rangahy aleo mpianadahy mifanaja, zay ny ohabolan-drazana. Mamindro mihoatra ny toko may e, mihinana mihoatra ny voky manevika e, mandro mihoatry ny mamindro mihoatra ny toko may, mandro mihoatry ny ondana mianjera, zay no tiako lazaina. Zany hoe rehefa zavatra mihoatra ny fefy dia hozy ny Ntaolo hoe mihinana mihoatra ny voky ianao, hanevika. Mbola nisy ohabolana hafa nivoaka taty aoriana hoe ody fitia mihoatra ny vola, mosavy. Fotsy mihoatra ny vazaha, bobo. Ka ry haino ny mahatokalizy amizay tamanana azy koa le kiala kely de andeha ihany hanatevina sy hanamafy anle ody ataovy anzao ihany ataovy anzao ataovy miakatrakatra ny doziny ataovy miakatrakatra ny doziny de any amin'ny tsy eritreretina amizay tonga amin'ny alina amizay le fanahy manindry milazany tsy hita raha te handainga ozy ny ntaolo de tsy haiko ze resaky le fanahy aminy eo fa ino no mahatonga azy manomboka mivoaka alina. Saritahan-javatra ohatran'ny lasa manomboka mitady hahazo fafiny handeha hivoaka alina. Dia lasa amin'izay dia mitety fasana nefa rany dia mitahiry zavatra avy amin'ny maty be dia be ireny dia lasa manaonao foana e! Raha tsorina. Ka mitandrema. Fitsiriritana nefa ny nendohan'izany. Sipa kely tsara tarehy kely tsy nanana eritreritra n'inon'inona fa dia nitsiriritra fotsiny hoe ty manana V8, ty manana Hummer, ty manana zao, ty manana an'izao. Dia za tsy manana n'inon'inona fa an'ny vady aman-janako ty aby le zavatra. Dia alao zany ity ho amboariko. Fitsiriritana izany, lasa mivadika famisaviana. Tandremo izay. Fa mba zavatra tsara arafitra. Ny hazo tsara mora fantatra. Henoina amin'ny anarany fotsiny io dia fantatrao hoe zany mety e. Ohatra hoe mandrava sarotra, inona moa izao no ratsy amin'izany? Fanazava, inona izao no ratsy amin'izany? Tsy tery lalana, inona no ratsy amin'izany? Tsy tohitohina, inona no ratsy amin'izany? Ireny ilay karazana hazo masina, zavaboary masina nomen'izay nahary antsika, nandrafetantsika an'izao fiainantsika izao. Dia mifampila amintsika ny hazo, tsika mikarakara ny hazo, tsika ny manondraka azy, tsika ny mamelona azy. Rehefa hotaintsika fady le tany dia na le orana aza tsy avy intsony hanondraka an'io hazo io koa dia miara-maty eto e. Nisy fotoana izay ahako niresaka nanazava, tadidiko tsara tany amin'ny tao- tany amin'ny taona 2020 teto amin'ny Avotafo teto an, volana desambra sa novambra izay. Dia niresaka momba ilay hoe omby mivoaka avy any anaty ranomasina aho. Dia nazavaiko teto ilay tantara, hoe izao ny fandehan'io, izao ny fomban'io, izao ny anton'io. Dia nisy olona niseho tsy nino, tena niseho tsy nino, niseho tsy nino, niseho tsy nino. Fa vao firy andro izy izay no nivadika niverina niresaka tamiko. Olon-tia e. Ohatran'ny lasa marina hozy ny saiko. Nanao fikarohana hoe izy hoe fa marina le zavatra niresahana indray mandeha ery hoe farafahakeliny misy omby 2040 isan'andro maty manerana an'i Madagasikara. Omby 2040 isan'andro vonoina eto Madagasikara. Isan'andro a! Aiza daholo nga zany omby zany? Aiza daholo no ahitana an'izany? Ary ahoana no ananana an'izany tahirin'omby be dia be zany? Avy aiza? Mbola tokony hisy ve ny dalo raha zany ny zavatra misy? Dia gaga aho izy fa nanao an'izay fikarohana izay dia nahita an'izay hoe tena 24 000 zebus hono izy maty eto Madagasikara isan'andro. Dia hoy aho hoe dia inona no mahagaga amin'izany izany? Ka zay le hoe omby mivoaka avy any anaty ranomasina ange e, misy foana ange eo e! Zay nahary mamoaka fa ho tay fady ihany hoa, ho tay ihany. Dia tsika rehetra hifampitazana eto amizay. Fa tsy hivoaka ntsony reo fa ho tampina io vavarano fivoahan'ny omby io. Tsetsina ny ao Abobaomby ao, tsetsina ny ary amin'ny faritra atsimo ary, maty ny atsy Ankaratra atsy. Dia ndao tsika eto hifampitazana. Tsisy intsony io. Ary ho avy izany zavatra izany fa tsy mirary loza raha mbola ohatr'izao ihany ny zavatra misy. Tohizo ihany le fanontana fady. Misy olona niteny anah zay an, hitako tato amle fanontaniana tato moa le izy rehefa namaky anle fanontaniana. Ny fankasitrahana ozy dia fankasitrahana. Fa ny fanakianana koa ozy mba tsara jerevana kely ihany. Dia izao ny zavatra nolazainy eo ambany. Ianao ozy miresaka hoe manota fady tsika. Fa ny ota fady zany nge ozy efa ny razantsika no efa nanota fady e. Raha tsy nanota fady ireo ozy izy tsy lasan'ny vazaha ny tanintsika. Marina ny azy. Fa tadidio eo amin'izay le mipetraka le hoe razan'iza le izy. Fa misy efa razana nanota fady mihitsy dia mbola hita hatramin'izao hoa le taranany fa isika tsy mahasahy miteny. Hita le izy e. Tsy an, tsy te hoe hanonona zavatra be dia be aho. Fa jereo fotsiny tamin'izany fotoana izany hoa an. Tsika moa izao nankalaza an'iny hoe faha 26 jona fahaleovantena. Rehefa tena mba mandinika aho fijeriko amin'ny maha za anah, zakaiko izay vokatry ny fomba fijeriko tompoko fa za ankoay no miteny an'ity hoe ny tena zavatra hitako tsy miditra loatra ao anatin'ny lohan'ny olona izany fahaleovantena izany. Tsy miaina an'izany ny olona. Ilay izy koa moa tsy iainana ary ilay izy tsy misy akory raha tsorina ny marina fa hoe zay fotsiny aloha izany dia ndao e, zay izany e. Fa hoe ny mahafaly ny olona dia tsy miasa, dia tsy mianatra, dia malalaka be zany le fotoana ary be fetifety ny tanàna, dia ny mahafaly ny olona ndao mba hiala voly, ndao hijery fety, ndao mba hanao sakafo, ndao mba hirevy kely, ndao mba hi-pince maivana satria tsy miasa. tsy mianatra. Lasa zay zany ny tena mifantoka ao anatin'ilay izy hoe zara raha misy an'izay satria le vahoaka efa mizompona ohatry ny omby vonoina. Hainareo zany mizompona ohatry ny omby vonoina? Ny omby tsy mba mahay mandinika, tsy mba mahalala hoe ho aiza izy iny niroahany iny fa na ho any amin'ny abattoir ary dia mandeha tsara izy nefa handeha ho vonoina izy iny. Dia ohatr'izay le vahoaka. Ary ny vahoaka dia nalaina lalam-panafana avy tamin'ny omby. Hoe nidina tao am-bala aloha, dia avy eo nivahana dia navoaka. Hoe iza no efa hendry, iza no mbola adala. Dia ohatr'izay ilay vahoaka nivahana dia navoaka. Dia lalam-panahafana amin'ny omby izany tsika hoe tsika koa ve mizoa-poana ohatry ny omby vonoina e? Mahatsapa an'ilay zavatra be dia be tsy mety tsika, mahatsapa, mahita an'ilay zavatra rehetra zao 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 zao, fa tsika mora donina kely amina resaka ramatahora koa. Tsy anjarako no miresaka an'izay loatra fa sao dia lasa mivadika resaka hafa fa tontolon'ny fomban-drazana ny anah. Fa mba manaitra antsika fotsiny hoe hitanareo ohatran'ireny le fikorontanan-tsaintsika ireny rehefa misy zavatra kely miparitaka eto. Manahoana le fihaohaoantsika rehefa misy zavatra kely hanairana ny saintsika, hum, hisy an'izao hono. Dia ireny le hitrangan'le toe-tsaina, hitrangan'le toe-panahy, iza ny olona azo iainana, iza ny azo iaraha-monina. Tadidiko tsara, hiakatra hono ny lasantsy. Miala avy any Antsirabe zay tamin'iny amin'ny firy maraina? Asa amin'ny 3 maraina angaha sa amin'ny 4? Hatramin'izay zay raha miala any amin'ny 3 maraina izany a, tena tsy misy niniana izany eo amin'ny station d'essence eo amin'ny Jovena eo Vatofotsy eo. Fa malalaka be eo dia maka lasantsy mandeha amin'ny tokony ho izy ianao. Fa tamin'iny sa tamin'ny 4 ve moa za le niainga fa efa tamin'ny dimidimy latsaka teo zany a, no hoe tonga eo andeha haka lasantsy zany. Fa filaharambe zany ka filaharambe zany bidon firy ny lahatra teo. Koropaka tsika maka gasoil daholo aloha satria hoe hiakatra hiakatra hiakatra. Ianareo ohatr'izany tsika mora miparitaka. Mety misy fahamarinana ilay izy hoe mba mahazo amin'ilay mora. Tsara ihany izay. Fa na izany na tsy izany isika mora taitaitra. Dia lasa misy toe-tsaina ratsy hoa lasa miforona sy mitranga. Za zao manahanahy mafy a, manahy ozy a, enga anie Andriamanitra, enga anie ho diso ny eritreritro. Misy vokatra anakiray izay nataona orinasa lehibe anakiray izay tsy hisy tsony eto Madagasikara. Efa tonga any ny solony, efa hitako amidimidy eny an-tsena eny le solony. Dia io vokatra anakiray io zany hoe tsy misy tsony afa ze manana tahiry kely eo angamba zany sisa zany mety hoe mivarotra fa ny distributeur zany tsy mamoaka tsony. Dia ny foibe ihany koa tsy mamoaka tsony. Fa mino marimarina fa tany ananinanina tany mety misy olona efa nanangona an'io zavatra io ary hisy hivarotra izy io atsy ho atsy. Fa lafo be. Lafo be. Satria zay moa zany le araka le hira hoe sarotra ny miala amin'ny mahazatra, iny kosa aloha zany de hafa mihitsy. De hisy hivarotra izy io, hisy hibizina io. Mino marimarina an'izany aho, nefa enga anie ka ho diso ny eritreritro. Izy mety tsy ho atiatiny eny an-tsena satria efa lasa any fa hanaovana varotra siksika. Ahoana? Misy ato? Efa miodina ohatr'izay io. Mino an'izany aho. Jereo tamin'ireny resaka coronavirus coronavirus ireny, rehefa nolazaina hoe misy an'izany aretina izany hono eto Madagasikara tamin'ny taona 2020 tany, inona ny zavatra nitranga? Rehefa notenenintsika hoe mety hiditra anatina resaka confinement, hiditra ao anatina fihibohana isika, Najifaka ohatran'ny tsy teo ny entana any amin'ny grande surface rehetra rehetra. Tonga dia nadio aby ohatran'ny hoe nisy nisy zoma mainty nandalo indray mandeha. Le fanomezana entana mora be. Ohatran'ny hoe nisy an'iny izany nandalo. Fa tonga dia niritin'ny olona ao anaty fa filaharana anie ka filaharana izany hita manerana an'ireny grande surface rehetra teto Antananarivo ireny re olona tamin'ireny fotoana ireny. Dia samy nitaona aby ka nitaona aby ka nitaona aby ka nitaona aby. Ritra, ritra daholo ny entana rehetra rehetra teny an-tsena. Tsy toe-tsaina gasy nge zany. Lasa tia tena izany. Aiza zany ze mba ho an'le olona kely hoe nohaniny rahampitso tedaviny androany. Nareo no manana hoe na hohanina afaka hatra tsy hiasa tsony hatrany amin'ny zafiafy aza, ny vola aza efa avoaka atapy andro eny an-tafontrano sao dia boboka. Fa misy olona tena hoe miasa izy ny maraina, paharivan'ny andro ny tombom-barotra hitany mety 5000 ny fitambarany, zay izy vao mba handeha hiantsena kely. Zay izy vao mba hiantsena kely ho an'le vady aman-janany, inona zany sisa le hovidiany? Jereo ny fiakaran'ny vidin'ny voasary makirana tamin'ny tonga dia 1000 ny kilao an'ny voasary makirana, 2100 ny kilao an'ny sakamalao. Dia gaga fanararaotana tsy misy ohatr'izany. Fitiavan-tena izany k'ngaha izany toe-tsaina gasy? Tsy mety amintsika izany. Tadidinareo le resaka cache bouche cache bouche tamin'ny vao nivoaka? Ohatrinona angaha moa? Dia soloina isaky ny inona? Zao izy ohatrinona? Ka ohatr'izay le zavatra misy e, samy mahita eo tsika. Mbola misy hafa koa a! Tenenina hoe lafo be dia avy eo lasa hanina. Samy mandinika an'izany retraretra izany ihany tsika retraretra. Te hanasongadina aho zany hoe aza mora taitaitra, aza tai-dronono mandroatra, entim-po tezitra. Rehefa diso mihaino an'io fo io aho isika dia manaonao foana, makany amin'ny tsy izy ny fanapahan-kevitra raisintsika. Zay io. Ary aza mora anapariahan'ny olona tsao fa zany foana no efa nandresena antsika hatramin'izay, nahatonga antsika mipetraka ho vahoaka madinika foana fa tsy mba nety ho vahoaka mandinika mihitsy. Korontaniny tsika amina karazan-javatra, misy an'izao hono, misy an'izao hono, misy an'izao hono. Za tsy miteny hoe tsy nisy le izy fa le izy hoa mety hoe tena nisy. Fa le izy mahagaga ao anatin'ny vanim-potoana mivaivay no mipoitra le zavatra, de avy eo rehefa mangingina kely le afera mivaivay de mangina ho azy koa le izy, de zay nge kosa mahatonga le fanontaniana mipetraka e! Efa inona ary ty razisy a! Nisy fotoana saika hanontany mihitsy zao efa saika hamoaka publication fa fa lany lasantsy nga le mpangalatr'olona sa nankaiza toa tsy heno intsony indray aloha sa ampy ny efa azo sa ahoana ny fandehany sa naninona satria nangina koa zay zavatra niara-nitabataba taminy. Samy mandinika e! Samy mijerijery an'izany eo. Fa tandremo, mora aparitaky ny olona amin'ny resaka tsaho sy ny resaka. Rehefa tony ny fonao dia hita daholo ny zavatra rehetra rehetra. Raiso ohatran'io ranomasina manonja io ny fiainana. Rehefa manonja ny ranomasina, manonja izy dia mivadibadika manao ohatr'izao. Ohatran'ny antsika ilay manao onja any am-panaovam-baolina. Manonja izy amin'izay fotoana izay. Rehefa manonja miakatra izy, nga hitanao ny ery amin'ny faravodilanitra? Iny misy zava mandalo iny claire mandalo iny tsy hitanao zany fa andrasana ho tony izy de rehefa tony tsara ny ranomasina hita daholo ny zavatra rehetra fa rehefa mbola manonja izy tsisy nininona hitanao dikan'izay ao anatin'ny fotoana mivaivay aza mandraindray fanapahan-kevitra aza mihaino fo aza manao teti-dromotra sy mason'amboa ditsoka hainareo le mason'amboa ditsoka rehefa ditsoky ny alika Dia izay eo akaikiny eo tonga dia vazanany sy petahany satria sao dia iny no namely azy. Tsy mahita ny masony. Dia tonga izy izany dia miaro tena haingana. Dia izay mifanitsinitsy aminy eo fotsiny dia paofiny. Ka tandremo fa amin'izay fotoana izay sao sanatria intelo maty tahaka an'ilay voa amin'ny vay nitsaingohan'ny akoho. Tandremo fa ohabolan-drazana izany a! Intelo maty Tahaka ny voan'ny vay nitsaingohan'ny akoho. Misy vay ny tongotr'le olona. De le vay zany an, le izy mbola le misy akalany eo, de le mamorona ohatran'ny nana fotsifotsy be. Tilinin'ny akoho le izy, lazain'ny akoho fa katsaka, pehiny indray mandeha. Manaitaina fadiranovana iny ko ny vay aza zavatra voakasiky ny lamba fotsiny de efa tsy laitra. Aza mba misy vay ary amle tsy hita maso ary nge. Tsaingohan'le akoho le vay efa fotsy be fa heveriny fa voakatsaka. Pehiny. Taitra tamin'iny le olona dia inona no nataony satria nanaitaina be. Ny vay manonitra hozy ny Ntaolo, ny akoho maty voatoraka, ny siny be vaky nipitihan'ny vato. Jerevo amin'izany nge le faty antoka sy fahavoazana e. Taitra fotsiny tamin'le nitsaingohan'ny akoho ohatr'izay indray mandeha le vay. Tonga dia nandray vato dia nitorahany ity akoho. Le akoho nitsipaka teo voatorak'le vato be ary le siny be tanimanga tetsy amin'ny ilany vaky nipitihan'le vato. Faty antoka izany telo, ny vay nanonitra, ny akoho maty voatoraka, ny siny be vaky nipitihan'ny vato. Dia hitanareo fa iza no mibaby faty antoka? Tsetsetra no an'ny olona fa ny tsitsitra anao. Zay le zava-misy. Ka tandremana tsara izany rehetra rehetra izany tompoko, ao anatin'ny resaka rehetra rehetra nifampiresahantsika, tsy maintsy misy ny dokavarotra, tsy maintsy misy ny hira amin'ny enina ora katroka ety amin'ny trano fitenenanay a. Dia tsy maintsy alefa vetivety ireto zavatra kely ireto a, dokavarotra anankiray, iray ngamba sa roa izao tsy tadidiko a. Dia misy hira, hira anankiray atolotra ho an'ny namana any Fianarantsoa any, Kopatanana ho anao zoky Delina. Mijery an'izao fandaharana izao ianao amin'izao fotoana izao a, aman-taonany betsaka ny niarahana tamin'i Delina fa izay moa izany ilay hoe fitadiavana mahazaka maniraka dia efa lasa niverina any Fianarantsoa any zoky Delina, ry Nasandratra Kareza rehetra rehetra, kopa-tanana ho anareo fianakavian'i Delina rehetra ao Fianarantsoa ao a, mandeha an'ity, mihaino an'ity hira ity a. Leko lavitsa any Raprosy a, izay ihany koa hira avy any aminareo any izy ity a, dia atolotra am-pitiavana be araka ny fangatahana Delina, mirary ny soa, mirary ny tsara foana ihany koa amin'izany. Alefantsika vetivety tolotra. Manahirana mihitsy ny manenjika sy manolo couche ny zaza rehefa izy mipelipelika be iny. Lasa mora sy mahafinaritra indray nefa izany hatramin'izay nampiasako ny couche culotte Molfix izay. Rovitiko, alako ary ampidiriko indray ny vaovao. Avaloko tsara ilay couche teo aloha dia ariako avy eo. Samy faly ery izaho sy ireo zanako. Dia tahaka izany ny faritany hafaliana rehefa miaraka amin'ny Molfix. Ho antsika moa maman rehetra, andao mampiasa couche culotte Molfix ho an'ny zanatsika mba hitondra fifaliana hatrany. Molfix, mitombo am-pifaliana. Ie, leko lavitra an'i Raprosy a. Mirary ny soa mirary ny tsara rehetra ho anareo tapaka sy namana rehetra izay miely patrana manerana ny vazantany ihany koa. Kompatanana ihany koa an'le zoky vavy nandefa hafatra tato izay hitazako tamin'ny fandaharana tamin'ny heriny a. Any amin'ny 1400 kilometatra lavitra anareo hozy izy no mijery an'izao fandaharana izao a. Dia mahafinaritra izany fa dia mirary ny soa mirary ny tsara ho antsika mianakavy e! Nareo any ivelany any betsaka mihitsy ny manaraka an'ity fandaharana ity satria betsaka ianareo no miserasera miresadresaka amiko ato a, dia mahafinaritra daholo ihany izany a! Dia mitondrava soa ho an'ilay tanindrazana fa tsy mijanona fotsiny ihany e! Ie, rehefa mbola mbola hoe tsy tafody na hoe mety tsy ho tafody intsony dia mba miezaka manao soa ho an'ilay tanindrazana zareo a! Zay moa izany ilay zavatra misy fa ao koa ny tenin-drazana miteny hoe aleoko ianao tsy nisy sy tsy ary toy izay tsy hahavita soa amin'ny tany nahabe a! Humm jerena daholo ihany zany fa manjary lasa manao jamba misikidy tsika mahita masoandro hoan'ny hafa fa tsy mahita masoandro hoan'ny tena. Jereo ange rehefa tonga any daholo koa le olona vao manafatra zay andefaso tisam, zay andefaso voanjo, zay andefaso tsaramaso, andefasana vary gasy, andefasana an'izao satria zao le sakafo any ivelany efa betsaka ny miodina amle resaka produit chimique. Zao moa zany vao tena hoe fandrombahana indray any ny sakafo bio e. Fa ohatr'izay le zavatra misy fa ny eto amintsika mbola mbola le zavatra feno produit chimique koa no tena aparitaka eto. Dia le bio antsika ao efa lasa be mpanondrana be, zay koa mila jerena kely ihany fa sao dia manjary maty le tanintsika raha vao zany an. Misy orinasa reny hitako mampia manampinampy ny tantsaha nefa atao vao maika mamotika nofon-tany ny zavatra ataony an. Zany koa jerena. Hoe le zavatra misy an'le OGM, le organe génétiquement modifié, Lasa misy an'iny le vokatra de lasa ny ovy zany a raha tokony ovy tokony ho vokatra ohatr'ity ny habean'ny ovy spota anakiray ohatra de na le ovy mena ohatra tonga de misy botanaka be ohatr'izany zany le ovy satria misy an'le produit chimique iny le zavatra fa ny olana herintaona 2 taona le izy mety avy eo tonga de zay no nataon'le tany potika ary le sakafo iny mahatsatso velona be tsisy ilavana azy. Tsy ohatran'le zavatra tena arak'izay, le tena hoe vokatry ny tany madio be. Dia antsika moa entanina foana hihinana hoe sakafo ara-pahasalamana, sakafo mba manaraka tsara an'le rafitra ara-boajanahary sy le natiora amin'ny famokarana azy fa tsy nasisina an'ireny zavatra misimisy karazana produits chimiques sy ny sisa ireny, ny akora simika isan-karazany. Indrindra ihany koa amin'izany ny ny inona ty izy ity? Le tsy manao toetrana toetrana inona indray ity akoho mora maty kely ity, akoho fakana nofony. Satria iny rehefa herezanareo mihinana ozy a, dia mifindra any amin'ny vatanareo ny toetrany dia nanareo ary lasa taitaitra, matahotahotra ho azy, mora mitsamboamboatra, ohatrohatr'izany ny zavatra misy. Dia lasa maty tanora ihany koa tsentsina ny lalan-drà ny farany dia izay no nataony. Ary hatramin'ny nirongatany iny ozy ihany lasa nirongatra koa ny karazana AVC a. Nisy izany be dia be teto. Tsy miteny aho hoe aza mihinana an'iny fa raha izay moa no mety aminareo akory ataoko. Samy mba manana ny mety aminy ny tsirairay. Mangatsiaka koa izany ilay andro dia na eto amin'ny hanina ohatran'izao ary dia ohatran'ny hoe mitady hifitina manao an'izao ihany miresaka aminareo aho. Efa mandeha ho azy fotsiny ilay izy satria efa tena mangatsiaka heno hatrato anatin'ny ny studio sy ny plateau ifampiresahana aminareo ohatran'izao dia maheno mangatsiaka soamatsara. Nefa raha eto ny hanao blouson be ohatran'ilay bodofotsy be ireny dia ohatran'ny hafahafa be hozy ilay hanina nihinana hanina dia tsy mety. Inona ny resaka? Toy ny resaka kely aho saika hoe hamaky fanontaniana araka ny zavatra niresahako taminareo teo hoe amin'ny 6 aho hanomboka hamaky fanontaniana dia mieritreritra alors angaha ndao atambatritsika amin'ny heriny daholo aho dia tsy sarotra ilay zavatra misy dia amin'izay ihany koa aho tsy misy tompo sy ala tsy misy fiangarana fa tonga dia mitambatra ao anatiny daholo eo aho alatsako mialoha ny publication izany hoe manomboka amin'ny alatsinainy izany na rahampitso hariva izany aho na ohatra hoe talata maraina eo. Dia alatsako izay publication izay amin'ny alalan'ny compte-ko ao anaty Facebook, dia ao nareo no mametraka ny fanontaniana. Eo amin'ny compte-ko izy fa tsy alefako any anatin'ilay groupe iombonantsika iry izy fa ao amin'ny compte-ko mihitsy ilay zavatra no alefako, dia ao nareo mametraka ny fanontaniana, dia raisiko amin'izay ireny dia vakiko eto ireny amin'ny alahady sady valiako no hazavaiko. Izay no fandehany. Fa eto aho koa hanohy kely hiresaka an'ilay mpanala fanadinana ihany aloha. Zao an, efa fantatrareo moa zany fa hoe tsy azo atao ny mihinana vary ampango, tsy azo atao ny mihinana hena atono, tsy azo atao ny mihinana tono avadibadika amin'izao fotoana hanomananareo fanadinana izao. Tsy mihinana an'ireny aloha satria ny zoto andrahoina fa ny laina hitonoana dia raha vao atono io dia lasa tsy mahamasa-javatra zany. Kimantamanta. Dia ny vary ampango le kôkôfy na dia vodiny dia aza dia mihinana trondro maina koa aloha fa maina manaraka an'izay eo ny zava-drehetra. Tsy hoe mifady. fa tsy mahery mihinana ary tsy mihinana betsaka rehefa mihinana. Zay le izy. Fa raha azo atao ny vary ampango sy ny hena atono aloha aleo tsy kitihana mihitsy aloha e! Mba mandra-pahavitan'ny fanadinana fotsiny. Tsy midika kosa izany hoe dia hamonoy akoho isan'andro izay dia hoe za indray no lazaina fa mila vany mila voatsiary miterika eo am-pandriana manao izay tsy iraisana eto. Hoe be nangy miara-matorika amin'ny any an-doha no mitady ho tery. Hoe satria izany tsy mahazo mihinana hena atono izany, nankaiza tsy mahazo mihinana trondro maina dia aiza izany izay no ahitako ho vonoina isan'andro. Omeo anana be e, tsy olana izany e. Ny anana ange tsara sady maha be vy no mampanita-tsaina e. Fa tsy filam-boatsiary le anah fa mba hoe mba te hahita antsika mba manana vokatra tsara de zany no nitezan'ny Ntaolo ny zanany de tsy hitako moa ze maharatsy azy iainantsika amin'izao fotoana izao, tsy iniana tediavina koa ze maharatsy azy, zay koa fomba fiteny kely anakiray. Hitanareo ohatrany hoe mandalo an-tsaiko zao zany hoe rehefa rehefa misy hoe mamangy fahoriana na miteny any am-piangonana rehefa misy fahoriana na ohatr'izany dia araka ny fomban-drazana moa zay tsy hita ze naharatsy azy. Fa ahoana no tediavina ze maharatsy azy? Nga tsy fomban-drazanao hono? Ka tsy tokony ho tenenina izay hoe tsy hita ze maharatsy azy zay fa dia araka ny fomba fanao fitandroana fihavanana dia ity ary tompoko ny zao. Azonareo angamba ilay tiako tenenina. Raha miteny izany tsika hoe tsy tsy izay naharatsy azy dia ohatran'ny hoe efa nitediavina mihitsy hoe inona no tsy mety amin'ity, inona no maharatsy an'ity. Fa maninona no tediavinao izay maharatsy ny fombanao? Fombanao iny. Fombanao iny. Ianao fotsiny no mahalala hoe misy ny mety amiko, misy ny tsy mety amiko, misy ny azoko iainana, misy ny tsy azoko iainana. Fa izay mba mahasoa dia izay ilay hasina. Le hasina foana no evahana, sika rery angamba, angamba hozy aho satria mbola tsy hoe tapitra voatetika izao tontolo izao ka hoe hitompo teny fantatra ohatry ny antsy kely bezarana na aladiovana tahaka ny amalo kely. Fa angamba hozy aho, isika rery no anisan'ny nataon'Andriamanitra hoe eto amin'ity izao tontolo izao ity hoe masom-bava miteny, mason-tana mandray. Ze tenenin'ny vava tonga dia tanteraka, ze raisin'ny tanana tonga dia masina. Gasy no manana an'izany. Zay no nahatonga antsika mpanao an'io hoe mba hasy tanana e! Satria masina le tanana. De hasy tanana io an, de zay atolotra. Fa tsy faritana. Io raha vao faritanao de tsy masina intsony ny tananao. Tsy masina intsony ny tananao raha vao faritanao io. Satria lasa nivadika vola, lasa namidy, lasa nitambina le talenta nomen'Andriamanitra. Dia le hasim-bava miteny sy hasin-tana mandray zay zany ananantsika gasy feno zay. Dia zay le mahatonga an'le hoe aza mikitika an'iretsy, aza mikitika an'iretsy, aza mikitika an'iretsy. Ka ze fomban-drazanao ihany koa dia fombanao iny fa tsy karohina ze maharatsy azy. Lasa fomba fiteny maharaikitra antsika amin'ity amin'izao fotoana mihitsy ilay izy hoe araka ny fomban-drazana moa izay tsy hita izay naharatsy azy. Izany hoe misy fomban-drazana izany aminareo izany ny ratsy, misy fomban-drazana izany karohana mihitsy ny naharatsy azy. Fomban-drazana foana iny. Misy ny olona ohatra lasa hoe, tsy hoe lasa mivavaka, ny olona rehetra mivavaka daholo. Fa hoe misy ohatra hoe lasa nanaraka firehana antokom-pinoana tsy mamadi-drazana, ohatra. Izy no te hanaraka an'izay firehana tokom-pinoana izay, dia le razana no lazainy fa devoly, le famadihana lazainy fa asan-devoly, le fomban-drazana lazainy fa fahampoan-tsampy, nefa firehan-kevitra io antokom-pinoana narahany io fotsiny izay. Fa raha tratran'ny nanolan-jaza ny pasitera nitarika azy, lasa izy mivadika antokom-pinoana, dia antokom-pinoana mamadi-drazana indray no nidirany, dia ahoana ary? Asan-devoly ihany ve le famadihana sa fanompoan-tsampy ihany sa ahoana? Fa fomba fijery iny, firehana iny, ohatran'ny hoe firehana politika e! Dia taloha ianao teto ny zavatra hita amin'ny masonao ity sy ity sy ity sy ity sy ity sy ity, fa niodonanao ity olona ity dia nitodika atsy indray ianao dia lazainao indray fa ity olona ity ohatr'izao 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 fa ry ihany no izy. Fa rehefa ho dakan'ny toloteny any amin'ny ambavafo indray ianao dia hiverina hitady olon-kafa indray dia ry anona ange ohatr'izao ny fikan'ireny fa hitanareo ohatr'izay. Fomba fijery izany, firehana ara-politika, firehana ara-pivavahana, ara-pinoana. Fa tsy hoe ilay fomban-drazana no ratsy fa samy manana ny ny taratra ijereny azy, le angle itazamany anazy izany no jereny. Dia ny Ntaolo efa nahita an'izany hoe isika olombelona dia tahaka ny emboka akondro ozy. Raha iandrandrana, ray, fa raha iondrehana, misy akolafiny. Ka zay samy manana ny fomba itazamany an'le izy. Ohatra hoe nandalo olana be aho zao. Dia be dia be ny olona ohatra zany tena nanana olana be. Dia tamin'ny fotoana nananany olana be, nila izy, tena nanampy be anazy aho, tena nanao izay haiko tsy ho zavatra aho, tena tena hoe nisorona ny tenako aho zany tao anatiny. Dia tafa amin'izay ary izany ilay olona dia nanomboka nety amin'izay ny fiainany dia nandroso ny anazy rehetra rehetra. Za amin'izay no nanana olana be mba nila an'ilay olona aho tsy nirarahiany. Raha jereko amin'ny fomba mahitsy izany izao izay dia hoy za hoe nanarina omby an-davaka aho le ty e. Latsaka tao an-davaka ity omby ity dia navotako. Nony tafarina izy, za indray no totoiny. Fomba fijery mahitsy be amin'ny endriny ivelany izay. Fa raha jereko avy ato amin'ny lafiny ambadika indray dia hoy za hoe aa tsy nanary ahy izany iny olona iny fa nampianatra ahy hiady irery fotsiny e. Azonareo dia afaka jerevana amin'ny lafiny hafa ilay izy. Ka ny lafim-piainana misy tsara misy ratsy ohatr'izay foana sambo kely mitety onja na tafita na rendrika. Dia izay lafiny izay mila haintsika foana mijery anazy fa tsy tonga dia mitsara avy hatrany hoe rehefa tsy izao dia izao, rehefa tsy izao dia izao. Fa misy olona hoa rehefa tsy mitovy jery aminy dia halany. Tazamina tsara daholo izay. Ka ao anatin'io fanadinana io ry tanora namako rehetra ho anareo izay mbola hanala an'ilay fanadinana, baccalauréat moa izany izao ny akaiky indrindra eto, fa betsaka ihany koa ny hoe tanora mitady asa, manatitra demande tsy misy mivaly mihitsy, tapitra voatety ny orinasa rehetra, demande 24 no napetraka tsy nisy valiny na iray aza fa dia nentina nody ny angady sy ny harona fa tsy nisy vodiny ny vomanga. Dia mba atoroko anareo ihany izany, rehefa fantapantatra ohatran'io hoe atsy ho atsy ahako hiketrika zavatra ohatran'izao, dia efa ajanony aloha ny voanjobory, ajanony aloha ny trondro maina, ajanony aloha ny vary ampango, ajanony aloha ny hena atono. Fa ry ao no tsy mahavanona an'ilay tetikasa. Tsy finoana izany. Aza mieritreritra hoe indray minomino foana ny anona sy ny izao. Tsy finoana izany. Fahalalana sy fahendrena niainan'ireo razantsika ireo dia zaraiko aminareo fotsiny. Ajanony ireo aloha nge e! Rehefa ajanonareo reo dia vitao soamatsara le tetikasa ry, rehefa vita ry, hano amizay ze lany. Rehefa vita le izy ko inona tsony ny olana? Zany hoe ianao tsy mifady fa mandritra le fotoana mba hanina fotsiny aloha mba apetraka kely izy e! Ohatran'ny sakafo andavanandro ihany io hoe andro mangatsiaka be zao ve ianao dia maraina vao mifoha dia tonga dia hors d'oeuvre glacé be hatry ny alina mbola tsy lany ny leranao tsy ianao ny harary voalohany dia ohatr'izay io. Fa rehefa mba hitanao amin'izay hoe efa mafana ny andro izany tsy misy olana kosa ity mba hana tsy ndao rangahy hihinana glace amin'izay tsika dia mety e. Ankoatran'izay misy karazan-kazo atoroko ihany, niainan'ireo razantsika ireo nitezan'ny zanany nahasoa nahatsara ny fiainany, ohatra hoe misy ny tadidy, misy ny vetsovetso. Hazo izany an! Misy ny tadidy ozy an, dia misy ny vetsovetso. Inona miaraka amin'izay efa niresahantsika tery am-piandohana? Ny fanazava. Tsiambaratelo izany fa mba zaraiko. Zaraiko amintsika rehetra satria sao mba hahasoa, sao mba hahatsara. Na tsy ny tanora sy ny zanakitsika sy ny mpiray tampo amintsika hanala fanadinana ihany aza fa na isika lehibe izao be dia be ange ny olona very fitadidiana zavatra olona kely vao firy taona dia efa maty arika be tsy mahita izay hanina intsony. Dia ireny no mba ampiasaina. Misy miteny hoe minana tongolo, ie tsara le mihina tongolo fa le fofona rehefa mifoha amin'ny maraina koa nga laitra anao e! Ho anay mipetra-drery le izy mety ihany, ho anay le mbola tsy misy miara-matory mbola tsy olana. Raha hoe tongolo zany le hohanina hitsaboana an'le fitadidiana. Fa ny razana efa nahita hoe misy ny hazo atao hoe tadidy, misy ny hazo natao hoe vetsovetso, dia sady mitadidy ianao no mametsovetso. Hanao an'ilay fanadinana ianao izany? Izao izany dia efa alaivo ny tadidy, dia alaivo ny vetsovetso, alaivo ny fanazava, kikiso kely ireo, ataovy anaty rano. Ampiasao amin'izay ilay loharano eto, ataovy anatin'ilay rano izy. Maraina ianao hivoaka ny trano, ny alina ianao izany mianatra, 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 mianatra. Maraina ianao hivoaka ny trano, alaina kely amin'izay ilay tadidy sy vetsovetso fanazava efa ao anaty rano iny, manisy kely amin'ny tanana fotsiny. Miaraka amin'ny rano izy amin'io dia misotro, misotro kely, asafo ny loha, dana amin'izay. Fa tadidinao avy ary ho vetsovetsoinao daholo ny zavatra rehetra izay nianaranao tao ny alina. Saingy aza manantena miracle, averiko foana iny teny iny. Hoe ny loha poakaty be dia nihinana tadidy tsy vetsivetsy fa na voatetinao ary petite vitesse ka naorinao daholo ny tapa-kazo rehetra tao. Rehefa ny lohanao mipoakaty be tsisy niniana aza mieritreritra inona no tadidinao ao. Ka za no omena tsiny rehefa avy eo manoro voany. Fa mianara, asio zavatra ao anatin'ny loha, zay ange re olona le lazain'ny fomba fijery kristianina hoe Andriamanitra tsy manampy izay tsy manampy ny tenany ary finoana tsy arahan'asa zava-poana. Zay le izy. Ianao zany mino f'efa hainao ny zavatra nianaranao fa araho asa le izy. Dia ampiasao ireto zavatra ireto. Na ihany koa mino ianao fa mandaitra ireto zavatra ireto fa araho asa, ianaro ilay lesona. Fa tsy hoe ianao eritreritra handeha hanao hoe hanao an'ity, hanao an'ity, hanao an'ity a. Hiatrika baka manomboka alatsinainy tapitra alakamisy hariva. Raha ohatra ka tsy manao an'le matière, raha ohatra ka manao an'le matière inona ty izy ity, le obligatoire sy le bonus ry, facultatif. Dia hoe, ianao izany tsy nianatra n'inon'inona mihitsy, fa ianao mahatoky fotsiny fa rehefa nihinana ilay tadidy sy vetsovetso ilay fanazava ianao dia miraikitra ao anatin'ny lohanao a, marche vers l'indépendance, ny révolution russe, ny deuxième guerre, ny détente, ny guerre froide, ny anona rehetrarehetra. Dia ohatry ny ho azonao an-tsaina eo daholo ireo rehefa mipoitra eo ho azy ilay sujet, tsisy an'izany eo. Sao hifanome tsiny ka hifanopa rehefa mifanena eny an-dalana. Fa mianara tsara, fenoy zavatra ao anatin'ny loha, dia hohano amin'izay io zavatra io. Dia ajanony iretsy zavatra kely le tsy mety iretsy, le noteneniko teo. Hoe ajanony aloha ny vary ampango, fa ny ampango kôkôfina dia vodiny, nefa ianao hanala fanadinana hifaninana, dia ianao ve le kôkôfina dia vodiny? Raha le kôkôfina dia vodiny mba niendaka ianao, tsy naninona izany fa afaka ihany na dia mention passable aza. Inona aza samy misy hoe mention médiocre ve sanatria vava. Fa hoe tadidio fa io ampango io rehefa kikisanao misy miraikitra tsy miala ao ka sao dia ianao le ampango hiraikitra tsy hiala. Fanafodiny, aleo le ampango mihitsy aloha no tsy kitihana. Ajanony zany le fangalaram-pihinana amin'ny ampango sy siramamy rehefa tonga amin'ny 40 iny. Tsy mety iny loha. Dia efa natorontsika hoe mangalà aviavy dia mandroa amin'ny aviavy fa ny aviavy nataon'ny Ntaolo hoe mandresy. Dia aza ritina daholo re tompoko le ravina aviavy fa mba kely fotsiny ze ampy anao alaina fa aza tia tena. Betsaka mbola ho avy aoriananao mba haka. Ravina aviavy 12 ozy ahy isaky ny mandro raha ohatra zany ka 3 andro mialohan'ny fanadinana le mandro. Raha ravina aviavy zany 36 ampy olona ray. Dia zany kosa ianao tsy halan'ny ravina aviavy rehetra manerana Antananarivo e! Feno aviavy ny tanàna, ireo vohitra masina indrindra ireo feno aviavy. Raha ohatra eto Antananarivo tena ville be ianao dia etsy Andohalo etsy dia efa betsaka. Dia aza faly makamaka fotsiny fa mba mangataha koa rehefa maka. Raha mba hahasoa sy hahatsara ahy ianao re, alaiko ianao mba handreseko amin'io fanadinana io. Dia alaivo izy. Fa tsy tonga dia vao mahita aviavy dia zany e! Dia rôdrôfina fotsiny ohatry ny saka mifandrombaka hena. Fa mba mangataha, efa nianarantsika teto izany, misy tompony ireny zavatra rehetrarehetra ireny, tsy isika indray no andeha hatoro an'izany, ary tsy isika mahalala sanatria ny hanao tahaka ny taom-boanjo ka tsy mahalala ny mena ravina ho ahifika fa dia hatramin'ny tahony avy nahilika tary daholo. Jerena tsara izany. Mazava zany an! Loharano an! Tadidy sy mifanazava sy mivetsovetso an! Fandroana amin'ny aviavy an! Raha alatsinainy ozy aho mibaka dia manomboka aty amin'ny zoma ianao zany mandro amin'ilay aviavy. Zoma maraina ianao zany eo amin'ilay andro miakatra eo amin'ilay mahery be iny mihitsy ny andro, eo amin'ilay misandratr'andro mba hisandratana, andro mahery mba haherezana. Zany nge ilay izy e! Andro miakatra mba hiakarana. Dia zoma maraina ianao izany dia efa mandro, efa tsisy mianatra intsony kosa amin'izany e! Efa mba samy mitsotsotra any an-trano efa manao révision sisa ny atao amin'izany fa tsy mbola misy hoe hoe mi-bac efa amin'ny alatsinainy dia androany mbola misy sekoly mbola mamory mpianatra ihany. Zoma maraina, sabotsy maraina, lahady maraina. Vita ny fandroana ao amin'ny aviavy, tanehina ilay izy dia ianao izany mandro mihitsy. Dia iny amin'izay ilay ampiasaina amin'ny farany. Rehefa ampiasaina iny dia tena mba lemana hatramin'ny loha dia ikobanana tanteraka dia mba kosehana ny vatana. Fa tsy tonga koa dia tondraka indray mandeha fotsiny ohatry ny sasa viliana an'Alamerana. Ao a! Mazava tsara daholo izay rehetrarehetra izay, loharano, ny aviavy, tadidy sy mifanazava sy mivetsovetso, dia ajanona kely ilay vary ampango, voanjobory, ny trondro maina sy ny fandehany, ny hena atono. Dia fenoina lesona ao anatin'ny loha, mitombina tsara ny saina, tsy mila mikoropaka, tsy mila taitaitra, tsy mila tonga dia metehitra koa hoe ity zavatra ity efa tsy haiko fa Zianina ve tsy hanome sopapa e? Eh, metehera sopapa any fa mbola ho sendran'ny chef. Misy fotoana mba sendran'ny chef de centre mba milamindamina ihany dia indraindray na izy ara mba mandalo mba mibitsibitsika anao hoe diso fa ahitsio. Mba misy olona mba fa misy olona koa tena ao zara ary ianao babangoana be le le taratasim-panadinana. Ka aza mikorapaka hozy aza taitaitra. Marihako, zao zavatra rehetra rehetra resahako zao dia tsy manohitra velively any ze fomba fijerinareo manokana efa anareo fianakaviana, ohatra hoe rahampitso alatsinainy ny baka dia rehefa alahady any am-piangonana toa misy hoe mba mitsangana ze hanala fanadinana ho tsofina rano. Tsy manohitra izany ary tsy manakana ninininona, mahazo mitsangana soamatsara mihitsy nareo mandeha maka tsodrano fa ny tsodrano zava-mahery e! Samy tsodrano daholo ihany no anaran'izany, fa ny ady kle koa fa mandeha ihany aty ambadika. Zay le izy zay. Dia tanteraho soamatsara, aza taitaitra mihitsy. Farany, mety ho zavatra kely hahasoa ihany ity fomba fijeriko an. Misy ray aman-dreny mandrisika loatra ny zanany hianatra eo ambody kahie dia andrasana ohatran'ny omby. Ray zay. Jereo tsara izay zavatra io fa tsy dia mety loatra izay tompoko. Tsy mety izay satria lasa mipetraka noho ny tahotra na ny hena-maso anao no ianarany. F'izy nge mivelatra eo ka io f'inona moa no iasan'ny saina amin'io akory efa tsy oa fa lasa izy mandrevirevy zavatra hafa any ny fanahiny. Akanga be diso an'andringitra. Ny tena be fotsiny no eto fa ny eritreritra lasa lavitra. Faharoa. Misy olona le mandrisika sy manery ny zanany hifoha am 3 maraina hianatra am 2 maraina hianatra kotafoninao le ankizy mifohaza mifohaza lemana rano atao inona tabatabaina sy kitakitaina le tontolo andro kely vao manomboka mba hisokatra lasa tonga de ato ny simba simba voalohany ny sainy satria vao maraina de efa fakizitinana no noraisiny fahasiahana sy tahotra no noraisiny aza simbaina amzany le taranaka e. Io rangahy mahay manendry tena io, hainy ho azy ny manendry ny tenany hoe hianatra aho eto rehefa tonga ilay fotoana fianarana. Tsy midika izany hoe avelao koa izy handeha amin'izay sitrapony, ilaina ny lalàna fifampifehezana fa aza atao ankaterena ny zavatra tompoko. Dia tena fijeriko anankiray koa ity, aza rerahana mialoha ny atidoha. Ilay hoe fo vao maraina be hianatra lesona. Aleo aza somary matory taraiky izy, raha ohatra hoe amin'ny 8 ny fatoriany hatramin'izay na amin'ny 9, aleo ara mahita azy miari-tory mianatra eo hatramin'ny 10 amin'ny 11 dia matory izy avy eo. Dia vatana vaovao, atidoha vaovao, saina vaovao, fahavitrihana tsara no entiny mifoha ny maraina hiatrehana ny zavatra rehetra rehetra. Toy izay hoe ny zavatra mbola hiandry azy any am-pianarana mbola ohatr'izany sy izany sy izany, Izy nefa maraina vao mifoha, maraina izy amin'ny 3 efa mifoha, efa zany koa ny afeno ao anatin'ny lohany, tsetsemanao daholo, mbola hiampy an'izany rehefa tonga any am-pianarana, nefa rano ohatr'izany ihany ny zavatra, tsy mandeha amin'izay laoniny intsony io, dia boda ny sainy. Fijeriko izay hozy aho an, samy manana ny mety aminy isika rehetra, tsy ho voatery ho raisina foana ny teniko, fa raha mety ny ahy mba avotra, raha tsy mety ny ahy mba hevitra, Raha mety ny ahy mba hevitra, raha tsy mety ny ahy mba avotra. Zay izany ny mba teny a. Dia araka ny tenintsika moa avo tafo izy ity, hasina sy vohitra, tantara sy fomba, soa toavina ny resahana. Fitaizan'ny Ntaolo ireo a dia mba zaraina fotsiny amintsika rehetra fa anteriko foana ny teniko hoe tsy vitan'ny andrasolava ny manarina trano efa rava. Isika raha miara-mientana dia maivana ho azy ilay entana, inoako fa tsy mbola tara ny ampitson'ity Gasikara, saingy zany tsy vitako rery. Fa tsy mora ny mitady ny very. Dia matoky manantena antsika mianakavy aho mba hifanoha toa tsy ho lavo hifanome tanana ao anatin'ny fanandratana an'ity soa toavina ity mba samy mba manao e, samy mba mifanentana, samy mba mifandrisika, samy mba mifanaja eny amin'ny tontolo misy azy rehetra ao anatin'izany fomban-drazana izany. Enga anie ianao mba ilay tena isan'ilay olona tena mirotsaka an-tsehatra manao fa tsy ilay mikopa-tanana fotsiny. Marina izany e! Dia zay fotsiny nefa tsy manao ninininona na le hoe tena mahafinaritra mihitsy le anona, mahafinaritra fotsiny dia ianao ihany ny arosony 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 fa izy tsy hanao mihitsy fa dia enga anie mba ianao mihitsy le tena hoe ho mafana fo mafana vay ao anatin'ny fanandratana izany soatoavina izany, voninahitr'Andriamanitra izay nahary, voninahitry ny tanindrazana niaviana, ny razana nendohana, indrindra ihany koa isika taranaka rehetra amin'izany izay miaina sy mivelona eto amin'ity tontolo be noharian'izay nahary ity. Tompoko lahy sy tompoko vavy, mifarana soamatsara ny fandaharanay amin'ny enina ora sasany efa mahery dimy aza ety amin'ny trano fitenenanay amin'izao fotoana izao, ametrahana ny veloma soavatsara amintsika mianakavy hanaovana mandra-pihaona ihany koa. Ankasitrahana ny tolotra sy tsolona atao amin'ny lafiny sary sy ny feo, ny ekipan'ny Kolo TV rehetra izay miara-manatontosa aminay, indrindra ihany koa anareo mpihaino rehetra any anivon'ny tokantrano izay tsy odiana tsy fantatra tahaka ny tonom-bomanga vory vahoaka fa omena ny haja sy ny voninahitra ary ny hasina feno amin'izany dia samy mba heren-doza herena-tambo hahita ny soa hahita ny rariny isika mianakavy. Soava tsara tena Andriamanitra daholo tompoko amin'ny herin'io takan'izao indray. Aza adinoina ny fandaharana rehefa avy eo amin'ny 8 ora sasany ao amin'ny onjam-peo 88.8 ity fandaharana noteneniko teto ity ihany izany no miverina mandeha ao. Dia ohatr'izay indray izany hifandrandrantsika mianakavy aloha mandra-pisin'ny lamina vaovao. Mirary soa indrindra tompoko lahy, mirary soa indrindra tompoko vavy. Ry zatovo, ry zatovo, mpandimby ny anaran-dray, ianareo anie, ianareo izao no andry rahatrizay, hitsangano, hitsangano fa zanak'i Gasikara. Ry zatovo, ry zatovo.